Masoandro tsy vidina Pusaka isanandro Sa aza olo jiaby Rivotra iangana mandavatona Mai mpona Mena ty Eo le mandroso eo alo Allo zanabe Iaraka aminaye Allo zanabe Eo ya Allo zanabe Iaraka aminaye Allo zanabe Mbola sina anankiray io ne Tony nipetraky nareo sasany Fa hoana Zay vao tonga to dia mitsangana Zay efa mitsangana to dia mitsangana Somary kopakopa kely eo akaikinao Tsy enao ny kopana va le akaikinao Dia zao Atsakana tanana zay tena tia an Jesosy Amafiso amin'le ilany Dia mity ahafatana mavy eo an'Andriamanitra Isan'ny fanehoam-pitiavana amin'ilay koa no mandia Tena sérieux zany Dia nao tsika anatin'ity ity Mba sady mandia tsika ny mira mafy be Misy mahay mira mafy be ao Tsy le hoe Tena mafy be Ndao azy Dia sady mira mafy be fotsiny anao rehefa avy eo Aza mijery leo akaikinao fa lasa Aza menamena zany Tiene sofy mamevamevana fa sy mbola le tena mafy be Ato zao Zay tanora hoe mirakoraka mafy be Eo fotsiny Tavambonatra zao le tana Tsy mbola mihetsika amin'ny mafy be Sady amin'izany rivotry mangatsitsika ny bord zany Wow Hey Sady mira Sko za talon Pekarisika kely le mihetsika Tsy mody an-trano Ohatrany reny mitengina moto mandala lalana Mahajanga reny Ataovy sary ny fola tanana dia irao mafy be fô zafalao Dia sady tondro izy Tsy mihetsika fa ny tanana fotsiny avo Amniza Ty vo tena échauffement Asa mihafahafa mihitsy Vonina avy Fiombonana Timso Yo ale Antiny faharoa le moramora yan Sady mankafy an'le rivotra ianao Ho anao zany Jesosy
Makavuneka fanana kely. Yo. Valeur, une révélation indécente. Aí sale sabe Fiombonan demais. One this. Si c'est ça. C'est ça. Semana ban kid. Let's get your filazantsara. Start the mission. 1, 2, 3. Nós que tem a tana ma vewan kola Fiombonan. Afaka master antsika tsy maninona. De misofla kely de misotro rano de say ndao azy. Alléluia. Alléluia. Efa eto fanay masina androany a. Hoanao zay efa tonga eto a de mino maromariny ianao. Fa tsy alamainy ianao a. Fa indray zava-baovao indray avy amin'ny fanay masina. Andeha iarahantsika manao ty hira ity a. Fa eto ny fanay masina androany a. Anomero anao izy. Ampatanjaka anao izy a. Ary ampitobaka ny fifaliana ho amintsika tsirairay avy zay tonga eto. Veligejam família não e sanas tua nome queja a mini sanginal olha miris e a chanisa moa ya não irá no sacar o suricita jiwa you know one antena you know one antena qui sana
Haleluya. Manasanao hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Aza malaina ianao satria Jesosy efa vonina hikarakara anao androany. Amen na. Androany ideran'Andriamanitra atsika. Teneninao anao akaikinao hoe tianao Jesosy hoe. Amen. Ary noho ny amin'ny fitiavany ianao zay dia vonina izy androany hitondra anao lavitra indray. Amen na. Tenenina manao hoe na miolakolaka aza ny lalana ary rehefa miaraka amin'ny Jesosy hoe tsy mila miolakolaka. Enina dia miolakolaka ny lalana hoe. Amen na. Eo ary antsika deran'Andriamanitra. Eo ataova ambony tananao. Eo. Mantra ihany tsika rehetra. Amen. Dawary.
rehetra iara-iteka ho an'i Jesosy. Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer?
Halleluja! Mbô hitoy ao anatina fiderantsika rehetrarehetra manasanao mba hitsangana hideran'i Jesosy androany. Fa Jesosy androany tsy natokana ho anao sy ho azy fa ho antsika rehetrarehetra eto e! Jesosy ny antsika jiaby. Sao navoaka amin'ny Mahajanga. Tenenao zany eo akaikinao hoe Jesosy ny antsika jiaby hoe. Manasanao mba hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Urakuraka wa Jesosy. Jesosy yuzama simba manavaka. Jesosy na tentilisa sana manduva paradisa. Jesosy yuzama chazo vasvazinga saya fafiliolo utinzengi. Hanofake. Jesosy na tentilisa sana manduva paradisa. Jesosy yuzama chazo vasvazinga saya fafiliolo utinzengi. Jesosy nyansika, Jesosy maita, Jesosy nyansika tramani farani. Jesosy nyansika, Jesosy mare, Jesosy nyansika mangakizae. Jesosy nyansika, Jesosy maita, Jesosy nyansika tramani farani. Jesosy nyansika, Jesosy mare, Jesosy nyansika mangakizae. Sawa na voka Mahajanga. Jesosy yuzama simfity tavanolo anao ko décidé isto surpare. Jesosy yuzama si saya fafiliolo utsinzengi. Atsigaret Jesosy yuzama simfity tavanolo anao ko décidé isto surpare. Jesosy yuzama chazo vasvazinga saya fafiliolo utsinzengi. Jesosy nyansika, Jesosy maita, Jesosy nyansika tramani farani. Jesosy nyansika, Jesosy mare, Jesosy nyansika mangakizae. Jesosy nyansika, Jesosy maita, Jesosy nyansika tramani farani. Jesosy nyansika, Jesosy mare, Jesosy nyansika yepa. Aisa rombo tanga. Rombo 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 manakatangi treya. Sing Jesus flang na yet voka Mahajanga. Hey! Ha! Ritan Jesosy, ringin Jesosy, ringin Jesosy, Yitan Jesosy, Yitan Jesosy, ringin Jesosy, ringin ya. Oh, Paul meteu nas. De encastando em mix. Yeah. One, two, three, four. Bola mismandiao. Yizan tereska yetu. Yizan meska funatra yetu. Zeretra manafufunaina. Oh, kaideras. Raha misy olo mivolagna aminao teneno amin'ny salamo fadimapolo amin'ny zato. Ya. 1, 2, 1, 2, yaba. Andresa bani. Andresa bani. Andresa, yes, ode ambany loatra sera. Yepa. Andesa misaotisaoty. Andesa misaotisaoty. Andesa misaotisaoty. Andesa anabutanga.
Jesosy. Olo jiaby miaro andrombo amin'izay ho an'i Jesosy. Mafy mafy, mafy mafy, mafy mafy, mafy mafy, mafy mafy. Oka ho reno manodidina any fa misy zanak'Andriamanitra miteran'i Jesosy eto androany. Rombo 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 rombo. Amazing thing a tangy. Amazing thing a tangy. Yeba. Amazing thing a tangy. Amazing thing a tangy. And there's some bandy bandy. And then ula jump. Da. Yeba. Tesao, utizantsika trano fidandatsika olakolaka mahabeon'Andriamanitra ary. Efa resy ny ekipantsika nanao diabea, tao mba hitsangana daholo tsika ao anatin'ity fiderana ty a. Dia sady hideran'Andriamanitra tsika, hiara hidera amin'izareo ihany koa resitsika ary zareo amin'ny fiderana. Andao zala! Lasaritsika ao anatin'izany a ny marary a manatina tompon'andraikitra. Misy tompon'andraikitra mandray eo a. Dia eo ihany koa reo zay resy afaka nijoro vavolombelona nomaly a. Dia misy mandray ihany koa. Ndao are, lasaritsika! Dia tena ataovy izay fiderana manakatanitra ho an'Andriamanitra. Dao sady misaotisaoty manofakofaka zavatra. Raha misy zavatra ka ofakofaka ofakofay. Akofakofay akofakofay. Yo! Vakola voay. Aisa leo akofakofaka ho an'Andriamanitra. Akofakofay. Dem sot ho an'i Jesosy. Sentiam Jesosy misaotisaoty.
aiza mbola misy manangana ho an'ny Jesosy ny voninahitra akopakopake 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 aiza so tsotsakely izy izay tsy miala am'te izay tsy miala am'so izay tsy miala am'sy izay tsy miala am' Jesosy oa izay tsy miala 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 sotti mi sotti sotti mi sotti sotti idai sam sotti sotti idai sam sotti sotti idai sam sotti sotti idai sam sotti sotti bola misy tempo kau satu kura kawan Jesosy 1 2 3 4 Dotsika ura-kura ka maveo an Jesosy romozana diabe misanak'Andriamanitra faly veto mbola misy tsemboka ihany ry veritsika indray faraparana zao aza vela hijanona eo amin'ny tany mihitsy ny tongotra tsika nefa mampakarina tsy hoe le fa miomankomana le manidina ianao mbola tsy miomana manidina nefa tsika olona mampakarina atsaka tanina zay mampakarina hoe dia rehefa hoe misaotisaoty dia misaotisaoty io ary zany olona miakatra zany miakatra ohatr'izao raikitra ray roa iala misaotisaoty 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 idai sam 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 misaotisaoty alefa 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 pastara ai satana tsika mandromo Natao teto Mahajanga vonina ve nareo ny hoe alleluia dia ho inona moa ho an'i Jesosy reny voninahitra ho azy reny voninahitra zay ika alleluia mbola tsy nataonao hatramin'izay ndao ataontsika mafy be vonina aloha sy oesay kely mifeonao tena atao vonina tsara amboary tsara le tenda eo aby azy isa roa telo efa mety iny fa loto mbola misy mafimafy any fa tonton ry any mbola tsy nanao dia eniko ny feony mbola tsy ao anatiny oui zay zareo ery alavitra be ry koa mbola tsy nanao
ataontsika mafy dia ale amin'ny farany iny a sady manao ohatry zao tsika le am'izay atakatro farany ray takaro farak'izay lavitra le ao isa roa Tiaka mapeman Jesús! Mazotoerana kely vetivety tompoko lasy tompoko vavy misaotra an'Andriamanitra isika ary voninahitra ao an'Andriamanitra irery any amin'ny fatateran'ny fotoan'androany ary indrindra ao anatin'ny andro fahatelontsika androany izay famaranana an'ity telo andro amin'ny famonjem-panahy ity ihany koa. Misaotra an'Andriamanitra voninahitra ho azy reriariny ny amin'ny fatateran'ny zavatra rehetra ary indrindra tsy hay ny saotra an'Andriamanitra voalohany ary ihany koa noho ny amin'ny fataterahany dia be izay niara-ny ombona niara nandeha niara ny ombom-po niainga tamin'ny toerana anankiray nankalazantsika an'Andriamanitra fa izy ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka tehaka mampiatsika ho an'i Jesosy. Manaraka izany dia misaotra ihany koa ny amin'ireo tompon'andraikitra sokajiny ny amin'ireo tompon'andraikitra mahefa rehetra natanteraka an'izany dia be zany nianao tanana niaranandray soroka niara milanja mba tanteraka an'izany voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Tiaka mampiatsika ho an'i Jesosy. Manaraka izay ihany koa tsy hayadinona ireo mpitarika mpitandrina izay nanome fo, nanome fitiavana, nanome ny hery, nanome ny zavatra rehetra tao anatin'izy ireo mba hatanteraka an'izany dia be Fiombonan izany tsy nanavahana anarana an'izaniza fa ho fanandratana an' Jesosy Kristy Tompo eto amin'ity tanàna ity. Tiaka mampiatsika ho an'Andriamanitra voninahitra ho azy irery ihany. Makasitraka indrindra ny amin'ny firaisapo ny fitiavany tsiraray avy izay naneo an'izay firaisana tsy fiombonan izay ary niaraka nandeha nankalaza naneo fa iray tokotsika ao amin'ny tompo ary mino fa ho voadidy ny eo ny fitahiana dia ho amin'ny fiainana mandrakizay. Tiaka mampiatsika ho an'i Jesosy. Alleluia. Dia iroso hatrantsika ao anatin'izany fandarana rehetra zany ary mandray an'ny pasteur manaraka pasteur Bary androso aty amin'ny sehatra. Tiaka mampiatsika ho an'i Jesosy irosotsika amin'ny fandarana sy ny fandaminana manaraka rehetra. Salama daholo tompoko. Mirabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ity fotoana voalohany faharoa fa mifarany tena izy. Ao aminao daholo ny rehetrarehetra ahofa foana tananao manantena an'izany ianao ary tena ndray ianao tahaka ny mariazy tokana ohatrany hoe tsara ny voalohany fa ny farany vao tena tsara. Nahita ianao voalohany hita ianao faharoa fa ny tena izy hitondra modika ianao ny fahatelony ho an'izay mbola tsy nahazo an'izany ka dia ho an'Andriamanitra ny fahatsarana rehetra ary manonona tsany ny fiadanan'i Kristy Jesosy ho amin'ny tsiray avy izay efa eto amin'ity toerana ity ary manonona mambavaka ihany koa tsika ho an'izay rehetra mbola eny an-dalana ho avy eto amin'ity toerana ity ary mankasofila tsara reo tsika avy nanao diabe zany fa mitoy ny lanonana, toy ny fety, toy ny voninahitran'Andriamanitra zay ho hitantsika eto amin'ity toerana ity. Andao hiaraka hitsangana ary tsika ametraka an'izao fotoana izao eo anatsihan'Andriamanitra zany ary hivavaka ihany koa ny fotoana rehetra indrindra ihany koa ny mpitondra ny hafatra zay hisolo vavan'Andriamanitra indray eto amin'ity toerana ity ho antsika tsiraray avy zany ary ianao marary manantena amin'ny fanasanana, ianao manana olana tsy mitondra olana moditsony ary na iza na iza toka eto amin'ity toerana ity dia zao nambarako aminao hoe tsara ny tompo, tsara ny tompo. Dia teneny hoe tsara aminao dia tsara amiko koa. Ohatra mivariana izy kapohy sorony ianao ke zany hoe zay. Fakitsika aloha salamo
faefatra amby telopolo andininy voalohany faharoa ary ny fahatelo salamy nataony Davida izy ity zany zao no ambaran'ny ten'Andriamanitra no dia dala teo anatsehany Abimeleka dia noroahany ka lasa nandeha dia zao no ambarany hoe isaotsa ny Jehova lalandava aho eo ambavako mandrakariva ny fiderana azy Jehova no reharehan'ny fanahiko ary izany ny mpandefitra ka faly miara mankalaza ny Jehova amiko aroka hiara nandrasa ny anarany isika sanatiny tanao dia hivavaka isika ray tsara ray be voninahitra Jehova El Shaddai tompo malala eto ianao sy ny fanatsehanao eto ianao sy ny teninao eto ianao sy ny voninahitrao tahitateraka ty fotoana androany ity mamaran'izay raha amin'ny olona dia ratsy zany faran'izany fa ny tena izy eo aminao ianao dia Andriamanitsy ny fiandohany Andriamanitsy ny fiafarany ary mbola aneo ny fahatsarany ankoatran'izay fahitanay teto ianao tahitateraka ty fotoana ty tompo ary hiara mankalaza anao eto amin'ity toerana ity izahay ary faly izahay ho ravoravo izahay tompo malala ianao ny Andriamanitra be fitiavana ianao ny Andriamanitra tsara ianao tompo tsy Andriamanitra fitiavana ianao misy le tena fitiavana ao aminao le fitiavana toetranao dia fitiavana ka noho izany zay tonga eto amin'ity toerana ity atsapan'izany fitiavanao zany ary noho izany fitiavanao zany ny ombonanay eto amin'ity toerana ity tahitateraka izao fotoana izao tompo ny hira fiderana zay mbola ho atao ny dia zay mbola ahafahana manetsiketsika ny vatany tsirairay avy ho anao tompo eo ihany koa ny afatra lehibe zay entin'ny mpanomponao lehilahinao ho ampiasainao ary efa niteny aminao ny amin'ny afatra ary zay tsirairay avy ny olona tsirairay avy eto dia tsisy ho diso anjara afatra avy aminao amin'ity famaranany ity raha nety tsy netinetiny maly androany dia tena handray atsapa isan'ny voninahitrao isan'ny fahatsaranao tompo malala faly izay ravoravo izay satria ao anatin'ny fifaliana ihany koa eo ambon'ny fiderana ianao tompo eto ianao sy ny voninahitrao mianatra foana ny devoly androany fa ianao no iseho ianao no anjaka mpanjaka ny mpanjaka ianao ataovy izay tianao atao Andriamanitra fa manaiky izay ampiasao amin'izay ahafahanao mampiasa azy ny mpanomponao fa manaiky izy saotra tompo halleluia be voninahitra ianao sady tsara amin'ny anaran'i Jesosy amen tehaka sioraka ho an'ny tompontsika tofy mafy ao tsara tahiny Jesosy tompo I know I've left a lot of it, the truth now. I know I've left a lot of fafana ni now, ni di antukino, ni ainaku, purufuni fiainaku. I know I've left a lot of no feeding now. Hilayuna no tayo na mitang ka na. Hilayuna na no fano say no la say now. But si say no la say ni yune. Tiam kero na sa si sawe. Say na say te na.
antainao. Ilay olona no tainao mitsaoka anao. Ilay olona no lazanao fa tsy izay no lazainy olona tsy ankero anazao sy izao hoe izay lazainy tenao. Amen. Amen. Tonga soenao amin'ity andro fahatelo sady finaly ity. Tsy misy hoe ahoana fa eto am-boro ny fotoana. Tsy misy hoe ahoana eto ny finaly androany. Dao tsika ity an-tanana mafy be ho an'i Jesosy.
omaly a tamin'ny premier jour ihany koa be dia be ireo olona izay nisitrany Jesosy sady somariny izay atsangany tanana izay anatrika an'izay fanasitranana nataony Jesosy zay hoe dia raha toky ianao isan'izay ka mbola tsy nijoro vavolombelona misy an'ireny tompon'andraikitra manao akanjo fotsy reny mandalo ampovoany reny a manantona anyrenitsika dia misy ihany koa marary a izay tonga eto dia asaina ihany koa anao a anantona an'ireny tompon'andraikitra manao akanjo fotsy mandehandeha eny ampovoany eny zareo a misy lehilahy dia misy ihany koa vehivavy ao anatin'izay a dia ho antsika izay mbola tsy nijoro vavolombelona aza matahotra fa ho an'i Jesosy ny voninahitra amin'io a aza menatra fa olona afaka ianao sady zany amen dia zao misy ihany koa ao misy raha matoa ao a nalemy nanomboka tamin'ny 2009 firy taona zany zao raha isaitsika hoe 2023 zao 12 taona 14 taona oui fa nisitrany Jesosy izy ndao tsika ite-tanana siorakoraka mafy be ho an'i Jesosy ny amin'izay dia misy ihany koa ilay nytenen'ny mpampon'Andriamanitra hoe ilay tapa-tanana ny tohizan'Andriamanitra tsy mendrika orakoraka mafy be ho an'Andriamanitra ve zany dia angatana raha ao ireo olo ireo a mba hanantona ihany koa ireo tompon'andraikitra hanomezana voninahitra an'i Jesosy dia manantona ireo tompon'andraikitra regny ataontsika anohiny amin'ny fotoana tompoko a da hoaritsika Halleluja! Hozy izy Andriamanitra hoe izao no izy ary tsy misy afa-tsy izao. Halleluja! Izy tena ny nanambara ny tenany satria tsy misy malaza ny fahalebiazan'Andriamanitra. Amen! Tsy takatry ny saina izy. Vonina idera azy ve ianao androany ao amin'ny zavatra rehetra. Ndao tsika hiara idera an'Andriamanitra miaraka amin'ny orakoraka mafy. Halleluja! Raha mety aminao ndao hitsangana amin'ny toerantsika andao idera azy amin'ny fontsika rehetra fa izy no izy. Tenenao akaikinao izy no izy e! Halleluja! Atao vorakoraka mafy ho an'ilay mpanjaka. Halleluja! Izy mamatsiahy isan'andro, mamatsiahy isan'andro, tsy ho fatsire. Amen. Manasitra anay raha marary, raha sendra marary, tsy ho farafara. Izy tsy mandao miizy, miaraka mikofona, tsy ho vashamà. Raha matahotra dia manome, fiadananao aie, tsy ho vashalom. Sigaretra! Izy mamatsiahy isan'andro, mamatsiahy isan'andro, tsy ho fatsire. Manasitra anay, sendra marary, Jehova. Izy tsy mandao izy tsy mandao miizy, miaraka mikofona, tsy ho vashamà. Raha matahotra dia manome, fiadananao aie, Jehova. Sigaretra miara manangabe, rehetra ilazay ao aminao, ao aminao, ao aminao, rehetra ilazay ao aminao, ao aminao, ao aminao, rehetra ilazay ao aminao, ao aminao, ao aminao, rehetra ilazay sucesso, rehetra ilazay ao aminao, ao aminao, ao aminao. Miara mandeha ho an-tompo, eba! Raha misy
Fampitantanao anatin'ny tir ty a. Tsika rehetra ifandray tanana. Aloha zany drosa ty aloha dia hidina ambany. Alléluia. Minao fa hainao tir ty a. Mifanehoantsika firaisantsika androany. Alléluia. Tena manao zava-mahagaga eto Mahajanga Andriamanitra. Amen. Resy lahatra amin'izany ve ianao? Tena resy lahatra amin'izany ve ianao androany? Mika alléluia mafy ho an'i Jesosy. Voninahitra ho azy rery. Fa izy ihany mahavita an'izany a. Manambatra olona zany. Alléluia. Ny fitiavany, ny azo fijaliana. Amen. Sara
Azafady tompoko koa eo am-piomampimanana ny fandraisana ny listiny roy pasteur zay hoaseho amintsika tsiraray avy eto miantso an'ny ampanajana sy ampitiavana amin'ny pasteur Jean ny amin'ny listiny pasteur zay ao anatin'ny fiombonana tompoko. Tain'Andriamanitra indrindra. Ary arak'izay ihany koa moa noho izay fanehoanany mpanompon'Andriamanitra tsiraray avy zay dia efa miomantsika araky ny fiantsoana zay ho atao dia manatona miakatra eto amin'ny scène dia milahatra arak'izay fandaminan'izay azafady indrindra tompoko ao tain'Andriamanitra daholotsika. Tiaka mabetsy ho an'i Jesosy e! Misy tiatarana mafy be ve ho an'i Jesosy. Alleluia. Voalohanteny dia ny fiarabana an'Andriamanitra ray zanaka fanamasina mampivory antsika lalina eto amin'ity toerana ity. Marina loatra ny ten'Andriamanitra milaza fa tsisy afaka manatona ao zany raha tsy efa natao amin'ny fanahy zany no zany fanamasina no taonantsika ary tafavory maro eto amin'ity toerana ity. Dia tononay ho anareo rehetra ny fiadanan'i Jesosy fitain'Andriamanitra. Ary esinahary zay tsy alamainy eto amin'ity toerana ity zany ianao fa ny baiboly dia marina foana rehefa misy fiombonana dia misy baiko avy any ambony tahira miombon'ireo dia androany misy fitahiana ho an'ny tsirairay avy ary hiara-mody amin'izay fitahin'Andriamanitra zay ianao fa ny tia-tananao ny hamaritra ny fandraisanao azy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Alleluia. Anatin'izay ihany koa dia manao fisaorana fohy ny hvkl moa zany zay taria lehilahin'Andriamanitra mivady pasteur Rodolphe. Tain'Andriamanitra tompoko ela velona amin'ny fanompona ary ny tompony andefa lavitra anareo hatrany amin'ity fampiasana masina ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ao anatin'izay ihany koa dia tsy miasa irery moa zany nanatanterahana an'ity fotoanandroany ity fa fiombonana sy fitambarana fiangonana maro samihafa teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy ireo manodidina ny Mahajanga no niara-ny tambatra nanatanteraka sy nanatotosa an'ity fotoana androany ity. Ka miangavy antsika rehetra pasteur zany zay voatonona rehetrarehetra ao fiangonana dia mba miakatra ety ambony ety tsika dia ny anjarantsika rehetra indray rehefa misy mpanompon'Andriamanitra miakatra dia mba raisitsika ampifaliana ao anatin'ny tia-tanana mafy izy ireo voninahitran'Andriamanitra zay nifidy azy tsirairay avy. Ka ho tononin-keto zany ireo fiangonana zay misy 7 be zao nitambatra nanatanteraka an'ity fotoanandroany ety amin'ny anaran'i Jesosy. 7 Soran'Andriamanitra satria hetsika anankiray ity zay tena hoe navorina fiangonana sy mpanompon'Andriamanitra maro ary mino izay fa manaraka ohatr'izao dia mbola eotra lavitra noho izay indray no avy sy ireo rehetra anotrona amin'ny anaran'i Jesosy. Ka atomiko ary ny fanononana andreo anaran'ny fiangonana tsirairay avy sy ny pasteur moa zany tompona andraikitra voalohany ao anatin'ireo fiangonana ireo dia miangavy anareo zany miakatra ety ambony ety. Voalohany moa zany dia ny fiangonana hvkl-mission ny femme ndo tia-tanana mafitsika mandra-patongavany ety ambony ety amin'ny anaran'i Jesosy. Fiangonana hvkl-mission na femme izany ndo tia-tanantsika ho an'ny président zay sorana an'Andriamanitra fa salama tafajoro somatsara taoriana n'ireo fotoana zay somary sarotsarotra no lalovany. Jesosy fitiavany na jefia raisitsika mpitiafatanana hatrany hatrany ireo ray aman-dreny zay mpitazona an'ireo fiangonana rehetra ireo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Jefia Jesosy fitiavana. Jesosy fitiavana. Tia-tanantsika manaova tehaky ny olona faly manaova tehaky ny olona andray zavatra Assemblée de Dieu na ny ADD tia-tanana hatranytsika an'izay pasteur zay iangaviana hiakatra aty ambony ety tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Izy mbola tovolahy tsara mihitsy izy hiakatra ety amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny fiangonana faefatra ato moa zany dia alleluia tia-tanantsika ho an'ny zatovolahy n'Andriamanitra. Manana tsy ambara telo izy fa tsy haina ho resahana izy amin'ny manaraka fa tompana hita azy. Faefatra dia ny fiangonana Shekinah Glory moa zany zay efa mitsangana ety ihany moa zany fa dia ny tompo hitantsika rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Fiangonana fanahy ny voninahitra FV tia-tanana hatranytsika mba miangavy ny madamako raha ao Shekinah Glory azafady
mba hanotrina aty a amin'ny anaran'i Jesosy. Ile malalaka iny makiny a. Alleluia. Alleluia. Fiangonana Rema vadin'ny zanak'ondry a. Tia tanana mafy atrantsika a. Alleluia. Ya. Ataovy ohatry ny alavany mihitsy ny tia tananao raha faly ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Fiangonana fikirifa. Fikirifa. Fikirifa tia tanantsika. Ao ve fikirifa? Ao ve fikirifa azafady? Ao ve? Ha? Ay mbola tsy eo. Eny raisinay rehefa avy eo rehefa tonga. Winners Chapel. Ao ve zay winners zay azafady a? Tia tanana atrantsika. One Winners Chapel. Ao ve? Ya, mety ho avy eo ihany izy fa atao anatin'ireo mikarakara sy nanatanteraka an'ity fotoana lehibe ty ihany koa. Fifoazana Philadelphie FFSM. Ndao tia tanana atrantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fiangonana Sampany Kristy. Sampany Kristy. Sampany Kristy. Fiangonana Samfiara. Samfiara. Ao ve Samfiara? Ao ve Samfiara azafady? Ao. Ya. Acte des Apôtres. Fiangonana. Fiangonana Acte des Apôtres. Ndao tia tanantsika. Ao anatin'izay moa Samfiara karismatika efa niaraka eny koa pasteur Maravo. Tia tanana atrantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fiangonana Jesosy mpanafaka. Jesosy mpanafaka. Ao ve tsika eo? Raha ohatra ka ao izy na taratara kely dia ampandrosoana azafady a. Fiangonana CFC. CFC. Ndao tia tanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fiangonana Kitan'i Jesosy Kristy. KJK. Fiangonana Tempolon'ny Fanahy Masina. Tempolon'ny Fanahy Masina. Fiangonana Sel de la Terre. Rema Sel de la Terre zany. Rema Sel de la Terre. Tia tanana atrantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Rema Sel de la Terre ve ao. Manaraka ny fiangonana Love Chapel. Ao ve Love a? Ao ve Love Chapel azafady a? Tia tanana atrantsika. Manaraka Jefifa. Fiangonana Jefifa. Tia tanantsika ho an'ny fiangonana Jefifa. Manaraka fiangonana MFD. MFD. Tia tanantsika. Manaraka AMC. Fiangonana AMC. AMC. Manaraka Ziona mahafinaritra. Ao ve Ziona mahafinaritra? Ndao masitsika tia tanana mahafinaritra ohatran'ilay anarany koa. Ao ve? Manaraka fiangonana vavadin'ny tsara endrika. Vavadin'ny tsara endrika. Ya. Manaraka Jésus est vivant. Fiangonana Jésus est vivant. Velona Jesosy. Manaraka fiangonan'ny finoana. Fiangonan'ny finoana raha ao a. Miakatra kely azafady a. Fiangonan'ny finoana. Manaraka Église de la Grâce. Église la Grâce. Tia tanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manaraka ny fiangonana Goshen Ministry. Ao ve Goshen azafady a. Tia tanantsika ho an'ny fiangonana Goshen Ministries. Manaraka ny fiangonana FTK FM. FTK FM. Manaraka Église de Nazaré. Église de Nazaré.
Manaraka fiangonana iraka solon'ny Kristy. Iraka solon'ny Kristy. Iraka solon'ny Kristy. Manaraka fiangonana Réma des ambassadeurs du Christ. Réma des ambassadeurs du Christ. Manaraka fiangonana CEPD. CEPD. Manaraka fiangonana Jefafi. Jefafi. Manaraka fiangonana Agape. Fiangonana Agape. 5 zay mbola misy maromaro vitsivitsy. Ya, fifikirifa, fiangonana fifikirifa. Manaraka fiangonana Tumima. Ao hoe Tumima zafady. Fiangonana La Louange. La Louange. Fiangonana Teny Fiainana. Teny Fiainana. Manaraka fiangonana FPHM. FPHM. Fiangonana MRE. MRE. Ao hoe MRE. Manaraka fiangonana Iraka Mamonjy Fana. Iraka Mamonjy Fana. Manaraka Iraka Vavahady Ety. Vavahady Ety. Manaraka fiangonana Anjara Voatendry. Anjara Voatendry. Manaraka ny fiangonana Refi. Refi. Fiangonana Afatry ny Lanitra. Afatry ny Lanitra. Famonjena ho amin'ny voninahitra. Fiangonana famonjena ho amin'ny voninahitra. Manaraka Maison de l'Éternel. Maison de l'Éternel. Manaraka fiangonana FKPT. FKPT. Fiangonana CPV. Manaraka CPV. CPV. Manaraka fiangonana TFGI. TFGI. Manaraka fiangonana FPVM Amparemahitsy. FPVM. Manaraka fiangonana Herinandriamanitra. Herinandriamanitra. Manaraka fiangonana Anjara Fahasoavana. Anjara Fahasoavana. Manaraka fiangonana Fitoriana Nomenjanahary. Fitoriana Nomenjanahary. Manaraka fiangonana Réma Jesosy Fitiavana. Réma Jesosy Fitiavana. Manaraka fiangonana Seim. Seim. Manaraka fiangonana Vahaony Oloko. Vahaony Oloko. Reo zany no fiangonana zay niaran'ny fandrimbona atao anatin'ny fanatotosana ny tiantsika anankiray goavana be ity zay tanteraka nanomboka tamin'ny alatsinainy ary androany moa ny famaranany. Efa voatonona teo miara-manompo. Le fiangonana miara-manompo efa voatonona. Ay, fiangonana miara-manompo azafady, mbola tsy ato. Fiangonana miara-manompo. Ay, fiangonana finoana lefa teo. Fiangonana miara-manompo. Raha ohatra ka mety mbola misy fiangonana ao mpanompon'Andriamanitra ka mbola tsy voatonona tompoko dia miangavy atsika hiakatra aty aloha aty amin'ny anaran'i Jesosy dia ho tononona ianareo zay tsy tafiditra ato anatin'ity lista ity amin'ny anaran'i Jesosy. Nao tia tanana hatrany tsika andro mpanompon'Andriamanitra ireo.
Zareo ngamba anao. Rema iny. Atao kaiky koa atao église Rema avy eo Andivinjo a. Ndao tia tanana mafy tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ay. Fiangonana FPHM. Efa voatono zay. FPHM. Manaraka fiangonana FKF zany a. Tia tanantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Zay zany a ny fiangonana rehetra. Zay a niarana totosa ny fikarakarana ny tiantsika anankiray ngezabe ity a. Raha faly ianao ny amin'ireo fiangonana maro samihafa ireo a, ndao mba hitia tanana mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Eto amin'ny famaranana tsy natao farany akory fa lehibe dia lehibe a, satria reto zany ny fiombonana teto Mahajanga. Fa ao amin'ny famaranana koa dia misy a ny toby a azo ny vanikolaka na ny hvkl zany a, zay tarihany ray aman-dreny a pasteur Rodolphe. Ndao mba hitia tanana mafy tsika tompoko a ho an'izany ray aman-dreny lehibe zany a amin'ny anaran'i Jesosy. Zay tena hoe nafoy fotoana, nafoy andro a, nafoy vola amin'karena na natotosana nyty fotoana androany ity a. Ndao mba hitia tanana mafy tsika andraisantsika azy a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona vany a Nazareta. Mafy ny tia tananao, mafy ny tia tananao, mafy ny tia tananao a amin'ny anaran'i Jesosy. Alefa ny tehaka, mafimafy ny tehaka, mafimafy ny tehaka, mafimafy ny tehaka, tehaka. Mafimafy ny tehaka, mafimafy ny tehaka. Atambaro mafy be tia tananao an Jesosy. Eny ara tompoko a, reo daholo zany reo fiombonana rehetra niara-ny asa ozy ateo a, na totosanyity fotoana lehibe dia lehibe androany ity a. Ny tompo ane hitan'izao fiombonan zao a, ary ela velona ane ny fiombonan'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eto Mahajanga. Ary ka ho tonga fitaratra ho an'ny faritany rehetrarehetra ane a, zao fiombonan zao sy maneran-tany mihitsy a amin'ny anara sarobidiny Jesosy Kristy velona vany Nazareta izany. Ka rehefa tsika mipetraka ry zareo a, fa ho ataontsika ao anaty tea-tanana mafy a ny famerenana an'izy ireo a eo amin'ny toerana nisy azy tsirairay avy. Ndao mba hitea-tanana mafy tsika tompoko a amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izany. Mariana moa zany a, fa reo ny fiangonana eto Mahajanga ao anatin'ny fiombonana ho an'izay rehetra mbola tsy manam-piangonana dia ireo voatonona rehetra ireo ny fiangonantsika eto Mahajanga horakoraka mafy ao an'Andriamanitra. Dia makasitraka andrinantsika fianakavibe ny fiombonan'ny fiangonana ary indrindraindrindra manome voninahitra an'Andriamanitra ny amin'ireto mpanompon'Andriamanitra maro be zay nanamatra ny fony ho an'ny Jesosy Kristy Tompo ary ho ampitanjona iray dia ho amin'izany famonjem-panazany. Tiaka mampiantsika ho an'i Jesosy. Ndao tohisantsika foana izay tea-tanana izay mandra-pahasaozana toerana. Nareo ve tsy mahita maro bogosy be le pasteur? Alleluia. Ndao tsika tea-tanana mafy be ho an'i Jesosy. Satria ny tompontsika ny amin'ny fisin'izy ireo. Ndao tsika anao tena anankiray iombonana ho fisaoran'Andriamanitra ny amin'ny fisin'izy ireo dia zao hoe misaotra fa misy ianareo. Zay fotsiny averintsika mafy be hoe misaotra fa misy ianareo. Isa, roa, telo. Dia faranantsika amin'ny tea-tanana mafy be. Nony amin'izay a, ndao tsika misy vonina idiran'Andriamanitra ve ao e? Ohatran'ny malany angatana daholo zay tanolo ato ambadika eto mba handroso eto anoloana. Ndao tsika hitsangana, ndao tsika hitsangana, ndao tsika hitsangana. Zanaka Mahajanga amin'ny teran'i Jesosy, ndao tsika hitsangana. Atao ambony ohatr'izao zay mahatsapa fa tsy misy fitiavana mamy mihoatra ny fitiavan'i Jesosy. Tena manaiky ianao a, tsy manery a, fa tena manaiky ianao a. Zao mety be dia be ny olo milaza fa tia ianao. Mety be dia be miteny zay karazana style de phrase rehetrarehetra hoe ilazany fa tiany ianao.
fa zay ray zay ny aino mihitsy ny natolony teo amin'ny azo fijaliana noho ianao io na ianao rery ny teto dia tonga teo foana izy satria tiany loatra ianao raha ianao manaiky sy mino an'izany dia miorakoraha mafy be ho an'i Jesosy dia androany a aza isan'ilay miteny mihitsy hoe tsisy piti mihitsy a aza isan'izay olo zay ianao fa misy an'izay ray zay dia isan'andro dia mitsikisiky mahafatifaty kely mihitsy izy mijery vao maraina tiako ane ty olo ty e tiako ane ty olo ty ka manomboka androany a eto Mahajanga tsy misy ilay laza tsy ampy fitiavana tsony fa Jesosy a efa maty ho anao satria tiany loatra ianao sa tsy marina zany dia ao anatin'ny tira ty a zay rana amin'izy mirahalahy mahafinaritra be rehetra a dia hiaraka tsika idiran'Andriamanitra ilay hira tena tsotra kely mamy ny fitiavanao a tena mitenanao hoe mamy ny fitiavanao a Jesosy e ndao averitsika mafy be hoe mamy ny fitiavanao a Jesosy a mamy ny fitiavanao a Jesosy a ndao averitsika mafimafy mamy ny fitiavanao a Jesosy a dia zao ome fitiavana mamy koa Jesosy zay a atao fitimy famaly le izy zay a eo aby azy e rasitsika ao anatin'le izy a misy reto ankizy reto a ndaotsika ity atana mafy be ho any reto ekipa reto a dia zay ataony zareo no arahantsika zay no mahafinaritra rehefa mideran'Andriamanitra io misy mitarika dia le fietsika miaraka sa karakory eo aby azy yes ndao aritsika e olama miaraka amin'ny baloty miaraka amin'ny manasetsika Ianao Jehova o Ianao vatolampy orenako mandraky izay mamelona manome hery ny fanahy ka tsapako ny tananao miazona mifikitra ny fiainako ka zay mahatonga nahika mafy hoe mahery ny ananao mamy ny fitiavanao ay moaizany fitiavanao ray Waizan fitiavanao ay mamy ny fitiavanao ay Enika loatra ka tsy haiko azavaina ny fahasoavanao Fititangity defa tselatselatsony defa tsisitsisy Profilinao ao no anilanao tiko Ny atsaranao no mameno ny fisiko Babonao tanteraka ny fo Tsy nanananao mba tena orony jaly ankehitriny mivaly Tanteraka ny teny fikasana hoe Zay miray aminao de tsy angeta ety tso ataovy zao tananao izy no Hapetrako ampelatananao Ny momba rehetra sy zay atao Terizo amandrapiavinao 1, 2, 3, 4 Ay Mamy fitiavanao ay Waizany fitiavanao ray Waizany fitiavanao ray Mamy fitiavanao ay Enika loatra ka tsy haiko azavaina ny fahasoavanao hatr'izay Panjakanay de mahery no mahery Netanentana ny fanahina e Adindindolo mialatra amin'ny fanahina e Raha ny fahafatesana efa resy ny otako efa nety ny ratrako efa sitrana ny hoaviko mamiratra Akalazanao hatrany eto hatrany andanitrany Iorina tsy vadika aminao ny fosisaina fana Zika 1, 2, 3, 4 Ay Mamy ny fitiavanao ay Waizany fitiavanao ray Waizany fitiavanao ray Mamy ny fitiavanao ay Enika loatra ka tsy haiko azavaina ny fahasoavanao hatr'izay misy zanaka mpandresy ve ato misy zanaka mpandresy ataovany zao tananao izy roa mihitsy ataovany zao izy roa dia miaraka Manoatra ny mpandresy ao famanananao Manoatra ny mpandresy ao fahankinanao Manoatra ny mpandresy ao fatantananao Manoatra ny mpandresy ao famanananao Manoatra ny mpandresy ao fahankinanao Manoatra ny mpandresy ao fatantananao
apetrako ampelantananao ny momba rehetra sy izay atao terizo oambandravinao 1, 2, 3, 4 ay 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 mamino fitiavanao ay hoy zany fitiavanao ray oh hoy zany fitiavanao ray mamino fitiavanao ay enika loatra ka tsy haiko azavaina ny fahasoavanao hatr'izay c'est pas 1, 2, 3, 4 zay urakoraka be hoan'i Jesus amen halleluja afaka mahasorana tompoko mahafinaritra rivotra mitsoky eto wow fa mahafinaritra lavitra an'izay ny rivotra entin'Andriamanitra itsofina eto Mahajanga amin'izao fiombonan izao izany manaiky an'izany androany a izany efa nijery finale na baolina dia ekipanao mihitsy niakatra finale na ianao raha mientanentana mihoatra lavitra n'ilay mpanao baolina ry fa androany mihoatra lavitra ny baolina ny zavatra hitrangy eto dia ahoana ny fentanentananao anatinao tsy haika efa nakabahana tsara ve ianao fa zao anao zavatra Jesosy fa mihoatra lavitra an'izay be dia be ny olona niazakazaka androany a satria mbola andro fahasoavana zao izay mpanompon'Andriamanitra mbola tsy mikatona fa mbola misokatra ka noho izany miazakazaka androany ty fotoana ity mety misy mahita antsika hoe mahafinaritra be ny fitaovana sy ny ohatr'izany raha mpanota ray ihany no mibebaka ao a fifalim-be any an-danitra any androany fifalim-be an-danitra tsika tonga eto mety be da be ny etahitantsika fa ny miracle ngeza indrindra dia fiovam-pon'olona anankiray zany ny miracle ngeza indrindra androany a eto ianao a amin'izao fotoana izao a izy ten'Andriamanitra indro mitsangana ambaravarany fonao hitanareo mampitovy ny vavahadin'ny lanitra sy ny fotsika dia avy ao anatin'ny poignet ianao zany androany a mandondonao Jesosy izy tsy anao zebra to dia hoe hiditra fa le décision-nao anokatra ny fonao dia androso izy ary hitoetra hiaraka aminao be dia be ny olona eto Mahajanga eto androany ametraka efa lasa ny zavatra taloha fa misy anarana miasa ny anjely androany ao an-danitra ao manoratra anara misy anarana be dia be indray hosoratanao androany satria be dia be ny mponina ny malagasy eto Mahajanga rehefa ho avy ny mpakapakatra mpandova lanitra izy zay manaiky tsy mino an'izay aoka izy te-hatanana mafy be ho an'i Jesosy aho dia ometsika an'ireto fiambonana reto halleluja andehantsika nome voninahitra an'i Jesosy indray amin'ity hira anankiray ity raha noentinao ny tananao dia asandrato ho an'i Jesosy androany mety sy hainao ngamba ny hira fa zao ny hira tia manandratra ny anaran'i Jesosy halleluja ao faofao ho an'i Jesosy ny tananao androany le nom de Jésus. Aucun nom n'est comme le sien. Le nom de Jésus. Alléluia. Aucun nom n'est comme le sien.
Halleluja. Anarana tsy misy mitovy amin'izany anarana zany. Eny Andriamanitra tonga olombelona fa Andriamanitra tsy tahaka ny olombelona. Halleluja. Ilay anarana miavaka, anarana andolifa ny lohalika rehetra. Ilay mpanjaka ny mpanjaka, Jesosy ny anarany. Ary matoa tsika rehetra vory eto dia noho ny amin'izay ny anarany zay. Matoa ianao toy izao dia izay anarany zay. Halleluja. Aofaofao any lanitra ny tananao. Mivoninahitra Jesosy androany. Halleluja. Ny anaran'i Jesosy, anarana ambony indrindra, mpanjaka ny mpanjaka. Sisa anarana otrana. Anaran'i Jesosy, anarana ambony indrindra, Alfa e Omega, Alfa e Omega. Sisa anarana otrana. Tiatanao be voninahitra Andriamanitra irery any. Tiako mafy ny tiatananao n'Andriamanitra. Tiako mafy ny tiatananao an Jesosy a. Hiasa amin'ny fomba magaga ao antsika izy androany hariva amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ka mialohan'ny hidirantsika ao anatin'ny fandaharana manaraka dia misy fandaminana kely zany mahakasika ny transportsika le mody makany Amborovy zany. Ho antsika rehetra le mody makany amin'ny Sotema tsy manana olana satria ny ligne 7 sy ny 18 amin'ny 9 alina mbola mandeha foana. Fa le tany Amborovy zany no somary tsy nisy fiara tsika latsinainy, tsy nisy fiara koa omaly. Dia nisy fandaminana zany natao androany mba hatonga antsika rehetra tsy hikoropaka hody fa ilamina tsara hatramin'ny farany dia efa misy bus zany ligne 15 miandry antsika rehefa avy eo ndao mba hitiatanana mafy tsika ao n'Andriamanitra izay nitsinjo manokana ny Amborovy sy Belita amin'ny anaran'i Jesosy. Ka le bus zany antsika rehetra mipetraka amin'ny ligne rehetrarehetra manampatanana poteau mainty Amborovy ka hatrany Belita zany dia atao ambadika atao amin'ny chambre de commerce zany no andehanantsika rehefa tapitra ny fotoana. Ao ambadika ny chambre de commerce ny bus ligne 15 hatrany Belita no farany. Ndao mba hitiatanana mafy tsika hidirantsika ao anatin'ny fandaharana manaraka amin'ny anaran'i Jesosy. Ya, efa eto amiko amy le micro ny anazy le micro dia te hanomana antsika fotsiny aho hoe raisy ny fanaritra ao n'Andriamanitra fa hanatanteraka an'izay fanomezana ao n'Andriamanitra zay tsika. Ataovy amin'ny fonao rehetra, ataovy amin'ny fitiavanao rehetra, ataovy ohatran'ny le tanora mahafinaritra Jesosy reto ataovy ny tsara indrindra androany fa ny tompony hitahanareo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Dao tiatanana mafy tsika dia omaly ara ny fanatitra ao. Alleluia. Sady manana tanteraka amin'ny fanatitra ao ianao amin'ny anaran'i Jesosy eny amin'ny toerana tiako ataonao foana rehetra ty hira ty. Mety fantatrao le hira eny na dia matory aza anao mety manofy an'ity hira ty fa manasanao amin'ny anaran'i Jesosy ndao ataontsika fotsika rehetra ho voninahitra n'Andriamanitra rery any. Ndao ary amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Tompo ianao no sandratra ny olona rehetra. Ozy izy ianao hoe izao olona fironiko azao nanambara amin'ny fiderana. Ary ianao le mbola milaza hoe aoka izay manam-pofinaina dia samy hideran'i Jehovah. Ianao koa le mbola manamafy fa ny maty sy mba hideran'i Jehovah. Misaotra tompo ny afofinaina mahavela izay mbola omenao anay tsirara avy androany. Mbola fany manandratra anao. Sandratra tompo. Halleluja. Ilay talohany
Ampelantananao ny fiainako rehetra. Jesosy mpanao fagaganyanao. Veritsika fandraisan-dahatra feno ilay talohany io. Ilay talohany io ary ho avy indray. Halleluja. Jesosy ampelantananao. Ampelantananao ny fiainako rehetra. Jesosy mpanao fagaganyanao. Raha sitraka ao dia sandrantena amin'ny lanitra ny tananao sady ilaza hoe no. Ataovao fonao rehetra. Halleluja, tany mitsy tompo. Ianao Yahweh, ianao Yahweh. Halleluja, ianao Yahweh. Alfa sy Omega zamintsiraio. Alfa sy Omega. Andao vetsika indray hoe ianao Yahweh, ianao Yahweh, ianao Yahweh, ianao Yahweh. Ambis tumpo, e fiandoana si fiafarana, ianao. Halleluja, ianao Yahweh. Alfa sy Omega. Doi arquika, aleluia, mafeu a Jesus. Aleluia. Isandrata tumpo, ianao mostrando sinfunai. Isandrata nawe. Dovetsika indray hoe ilay talohany io aroavy indray. Ilay talohany io ary ho avy indray. Jesosy ianao, Jesosy ampelantananao raha io. Ampelantananao ny fiainako rehetra. Mpanao fagaganyanao. Ianao Yahweh, namitsy tumpo. Ianao Yahweh, larimarinao miteninao. Ianao zamitsaio, lei Alfa sy Omega. Kira maneta ka fotsiny ianao Yahweh. Ianao Yahweh, ianao Yahweh, ianao Yahweh, ianao Yahweh, ianao Yahweh. Alfa sy Omega. Ianao Yahweh, Alfa sy Omega. Asivika tanana suraguraka mambo a Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tikanao mba hitsikitsikiny eo akaikinao hoe dia izao ny lazao aminy. Izany voninahitra Andriamanitra eo aminao. Hallelujah. Feno voninahitra be ianao.
Ary mino fa mihoatra noho izay voninahitran'Andriamanitra eo aminao amin'ity arivo ity. Ary ozy izy hoe tsara lavitra ozy izy ny fiafarany raharaha no ny fiandohany raharaha. Mino fa tsara aminao ity fotoanandroany ity amin'ny anaran'i Jesosy. Misy mino an'izany ve? Zay mino an'izany tika ity tanana sorakoraka mampany Jesosy. Halleluja! Halleluja! Itehaka mafy betsika rehetra ho voninahitr'Andriamanitra. Mbola versika ihany nitehaka voninahitr'Andriamanitra. Hivavaka ho an'ny fanatitsika rehetra. Zava-dehibe ny fitantanan'Andriamanitra. Izay manome amin'ny fifaliana sitrak'Andriamanitra. Mamela hiteny kely ny ray mbava. Satria miasa jamba rafozana manahirana. Fa raha tiana mivady ny rafozana ho ny tsinjovina mandeha. Ka raha jamba ny rafozanao, zafady nanao démonstration anao nanao roulade eo amin'ny devango tsy hitany anenao fa jamba izy. Fa ny ao amin'ny Jesosy kosa tsy mba misy jamba zany rafozana zany. Ny volondohanao raha vao isan'ny tsirairay voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Ary tsy foana tsy akory fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Mangataka anao ahako amerina zao teny zao hoe maty ny devoly, velona ny zanak'Andriamanitra. Alefara mitsangana ravelona ianao. Atsotra ety anoloana ny tananao. Hivavaka ho an'ny fanatitra. Ampifaliana lehibe Andriamanitra no nandratana ny voninahitrao eto amin'ity toerana ity. Satria mivoninahitra any amin'ny avindrindra ho anao Andriamanitra. Ary mifiadanana ety ambonin'ny tany ho an'ny olona ankasitrahana. Fa hoy ny teninao hoe omeo dia mba omeninareo. Fatra tsara sy dia ahitsana nomena sy atolotra ho anareo. Fa araka ny famarana ataonareo no amarana ho anareo kosa fa izay manome fifaliana ny tian'Andriamanitra. Raisy tompo zao fanatitra zao voninahitra ianaranao ary tsy ny vola ihany fa ny fona iray fona miompona amin'izany koa Andriamanitra. Misaotra Jesosy, misaotra tompo fo fampandrosoana amin'ny fanjakanao ety an-tany tahaka ny any an-danitra zany. Misaotra indrindra Andriamanitra amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina isika rehetra kosa araka anao hoe amen. Velona Jesosy. Velona Jesosy. Mbola nisy ody hatramin'izay angarebina ho amin'ny famonjempana, tambabe ho amin'ny fitsinjampana eno iary.
miombona ny fiangonana kristianina sakanavaka eto Mahajanga ampanre ny amin'ny Jesosy Kristy. Etsy amin'ny borny fotoana ny alatsinainy, ny talata, ny alarobia 30, 31, 1er novembre isaky ny amin'ny 3 ora toraka. 3 andro itreten'Andriamanitra manokana ny fiainanao, ny fanahinao voavonjy, aretinao sitrana fa soravana be manaraka anao. Itondra ny afatra Andriamanitra ny pasteur Rodolphe Dafne Arif ary ianao tambabe ireo mpanompon'Andriamanitra maro be eto Mahajanga ivavaka ao anao. Azadino fa mila ny Jesosy ny fiainanao. Ahoana zany? Tsisy ahoana fa eto amin'ny fotoana ny alatsinainy, ny talata, ny alarobia 1er novembre amin'ny 3 ora ny décollage. Alleluia! Velona ve Jesosy? Anao zavatra mahagaga ety izy androany. Fandaminana be dia be nositran'ny Jesosy eto androany dia amin'ny fotoanany témoignage dia lazao hoe Jesosy ny nanasitrana anao. Aza miteny mihitsy hoe nametrahan'ny pasteur ranona tanana na hoe nandalovany dia nangovotra dia nenjera. Aza misy anaran'olona resahana mihitsy eto androany fa lazao hoe nositran'ny Jesosy ianao. Ho an'i Jesosy rery ny voninahitra. Saotra tompoko. Alléluia. Manasantsika tambatra andriamandeha nyteka ho an'i Jesosy. Ajanony kely azafady, mbola tsy mafy tena izy zany. Tena ataovy an'ilay tena mafy mihitsy. Ho antsika ny afarany any ataovy mafy be mihitsy. Ya, misaotra ny tompontsika, misaotra n'Andriamanitra ray, misaotra ny Jesosy Kristy ny amin'ity fotoana lehibe ty. Fa misy zavatra mba ho teneniko amintsika amin'ity androany ty. Marina fa tonga eto tsika rehetrarehetra tena miandrandra an'i Jesosy ary marina zany. Atsakano tana izay tsy miandrandra an'i Jesosy. Ary efa miandrandra azy ianao ty avy mevonahitra ary izy. Alleluia. Amen. Amen. Tsy maintsy ho avy aminao ny fanirian'ny fonao ary tsy maintsy tonga eto aminao zany voalohany indrindra dia makany an-tranonao dia makany amin'ny asanao dia makany amin'ny fianaranao dia makany amin'ny fivelomanao tsy maintsy tonga any zany ianao mitondra azy makany. Dia ity ary be da be ny olona milaza hoe sitrana ary salama tsara. Marina zany fahitako anao sitrana fa nefa misy marary eo fa misy olona koa no tsara ty fa misy aretina hafa kely ty teneniko ty. So dia mba tsika ny ao anatiny. Manahitra indrindra dia ty. Ahoana mifieritretantsika ty olona anankiray ty. Misy seza raha eo dia misy antitra mitsangana eto dia izy tanora mipetraka eo. Dia tonga le antitra vany dia nijery izy, salama tompoko. Le antitra ny arabazy dia ao izy mijery, izy moa anao. Dia izy le mipetrahy anao izy. Faly izy. Fa za kosa nefa milaza anao misy aretina hafa petraka ao amin'io tanora io. Dia aretina mifikotra amin'ny seza zay tsy tokony hipetrahany. So dia mba ianao zay androany ny fanasitranana anio. Ty koa mbola misy anankiray. Ty koa mbola misy anankiray. Misy mahantra sy malahelo eo. Any aminazy misy vola. Dia mangataka le malahelo, tsisy maso. Fona aloha raha misy olona manan'izany eto fajambenana. Fona aminao dia mandalo dia mangataka izy ameo ndalovany fotsiny tsy manome izy ary tsy manolotra. Aretina ihany keo zay. Eto ny manasitrana any zany.
eto amin'ity toerana ity manasitrana any zany. Misy koa aretina anankiray. Zao ny zavatra misy. Tsy misy seza. Dia tsy afaka manetry tena mba mipetraka izy. Fa tsy hipetraka izy raha tsy misy seza. Zavatra anankiray nefa dia zao hoe tsy fantatrao fa misy aretina ao aminatinao. Aretina tsy mba manetry tena. Aretina tsy mba marety tena. Io na ninitsika tsisy fandroasana devoly zany. Fa rehefa raisinao Jesosy androany dia afaka io. Ary be da be mihitsy ny olona manana ny aretina tsy fantatra io. Fa amin'ity androany ity fara-doboko androany. Ataovy zay afahanao an'izay fa zay no mahatonga anao hisandratra eto androany. La misy aretina anankiray ihany koa. Eo misy olona anankiray manosika tomobile. Hita fa hoe reraka. Na manao zavatra hita hoe reraka. Manana hery anaovana azy izy. Manana fotoana koa izy. Fa tsy rara iny. Misy aretina tsy mba manampy ao aminao ao. Androany teny amin'ny teny anao fa aretina ara-panahy io. Dia tokony ho afaka io androany. Fa mbola managatsakana ny zavatra anao rehetrarehetra zany rehetra zany. Fa fotoana nalany tompo azy amin'ity androany ity. Mivoninahitra ny tompo. Ianao zay tafiditra amin'izany kanalina izany. Dia mantiny tsara ianao. Tindraina anankiray. Ao an-trano. Dia zao nataony misy fandriana ao. Dia somary be ny vahiny. Dia zaho tsy ameko mihitsy mifandrinako ho an'io hafa io. Vahiny le tonga eo. Fandrinako foana. Tedavina reo dada sineny ho an'ireo vahiny rehefa tsy ho anay zany. Fandrinako foana. Aretina tsy mba miany hafa. Androany nanasorana an'io. Fanakana zavatra be da be fitahinao aminao zany resako zany. Miomany anao ary. Androany nanafahany tompo an'izany. Vita tompoko. Amin'ny manaraka anay. Makasitraka. Fiadanana ho an'ny mpony Mahajanga e! Aiza le orakoraka ho an'ny mpandresy! Tato ato misy zavatra anairako ny fonao ty. Tato ato mijery télé ianao. Mihaino radio ianao. Mihaino fidirana takan'izao ianao. Mihaino toroteny ianao zavatra henonao dia hoe ho avy Jesosy. Maninona hoe? Raha zanak'Andriamanitra ianao androany tsy tapoka aminao zany teny zany. Ary tsy tapoka aminao ny fiviany Jesosy Kristy. Satria efa vonona ianao. Sa tsy zany? Tenenao ny akaikinao hoe efa vonona ve ianao hoe? Efa ho tsara ve ianao hoe? Atao ve ao ve ianao sa tsy ao hoe? Anasany tanitsika aloha reto. Ao ve sa tsy ao hoe? Anareo ao ve sa tsy ao hoe? Ndao ary. Andao hitsangana ho an'i Jesosy ary. Manasa anao hitsangana. Ambonimbony tanana. Zay. Woo! Mafimafy ny tanana ho an'i Jesosy dia tanana. Tsy afaka an-tsajo, tsy afaka am-boko, ny fitiavanao Jesosy. Ka irajo, ho tantarajo, ho ren'izao tontolo izao.
afaka antsako tsy afaka ampoko ny fitiavanao jesosy ka irako ho tantarako ho ren'izao tontolo izao fiderako anao jesosy io tiatako vazivazy aitsinjaka anamby io tsy asiko barazy zay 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 eo ampisanganana ihany andao tsika etsiketsika trany a alohan'ny dira anatin'ilay fotoana manaraka ao iana atao mba mitsangana ihany eo mitsangana ihany tsika teneny ilay akaikinao mba mitsangana se hoe dia zao atao ambony ohatr'izao le tanana anankiroa atao ohatr'izao mihitsy asanantsika ambony ohatr'izao jesosy dia sady misaotytsika manao ohatr'izao raikitra 1 2 1 2 saute
so, hey, hey, so, hey, sa. Yo, so, hey, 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 hey. Yo, yeah. Ati, hari, ati, hari, ati, hari, ati, hari. Yo, hey, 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 hey. Bitikiti na banban, bitikiti na banban, bitikiti na banban, bitiki, yakacha, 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 yakacha. Yes, sotim, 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 sot, sot, hey, sot, sot, yo, yan, sot, sot, yo, yan, sot, sot, yo, yan. Ale, fa, ambun nimbun, hey, ambun nimbun, hey, ambun nimbun, ambun nimbun, ambun nimbun, ambun nimbun. Satim teata, Mahajanga teaka. One, two, three, side. Hallelujah! Afaka mahazo toerantsika tompoko. Sorry, rehefa tonga dia mitsangana tampoka indray tsika. Tô mitsangana indray antsika. Manao livraison eto Mahajanga Jesus. Ore, lasaritsika. Mitsangana. Izay vonina indray izay livraison izay mitsangana. Aisan'ny mpandia e, ndao aritsika e. Miaraka amin'ny antivotsy, tsotra kely. Isakaizana andrianao e namatafy ny solution mitrondrona andrianao Dia miara misotso. Manao livraison miakatra sy midina ny antsele miakatra sy midina andreo any antsele miakatra sy midina andreo any antsele Mbola vonina isotsotso ve. Manao livraison Why see one away? Let's take one now. Let's take one now. Who are luncheons of? Who are ule? Who are these and a gule? I'm seeking the manche. Who are lunche? Who are now? Man only praise on. I said it doesn't sing him this song. Man only praise on. Assura cura camanze sose. Santo mira ma fe. Ni move non riano we, ni tumba matone. Ni mas non riano del verna tamolone. Mi da future non riano we, nagina solution. Ni magna riano, bank foi be. Manao livraison. Hey, manao livraison. Miakatra sy midina ny antsele. Miakatra sy midina andreo any antsele. Miakatra sy midina andreo any antsele. Mahajanga manao livraison. Manao livraison. Lasai kumar nam now. Lasai kumar nam now. Who are luncheons of? Who are ule? Who are these and a gule? I'm seeking the manche. Who are lunche? Who are now?
rosotrany ao anatin'ny fahavenoan'ny voninahitran'Andriamanitra isika. Eo am-piombonan dia isin'ny fisofana sofara izay nomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ary anehoantsika ny fiandriana an'Andriamanitra. Ao anatin'ny fitsofana ny sofara dia raha ikiky isika hosana any amin'ny avo indrindra. Halleluja. Maurisik Yariva Vakachanata Inulakana waiting yapit Itujanatsika mankan Kivi kiv Sakares now Fato Hura Manana Amina naran Jesus yandao Ifanak ifanjai tananai Amina naran Jesus yandao Ifanak ifanjai tananai Yara ivava kisik Timi vadika jamani Yara ivava kisi kamanja isuga chini lanija Fatima chutafit reizana natanija Va aku nanisi apunya panai amnira Aku naisi ampunya panai amnirai Uvelu belu minyanau Enya burundan filazantsara Timis tiwai now down What sing up in a view Lands me a kata And ya looking for this another Timasakana Fazafa The eyes spit to no pilas Fefamanakai Ni Fazavane The eyes speak to no more pilas Fefamanakai Ni Fazavane Yara Ivava Kisik Timi Vadika Jamani Yara Ivava Kisik Kamanja Isuka Chini Lanija
bimar nasarutras narana asunifa apalo nilarabata inanana fani marina famarina naruani lalani tunan asana parani dunia narani dai fanta tanan sigare yara baba kisi simi badi kya jamani che yara baba kisi kya mata suka chini lalija fasima chukafi resanya natalija fa aku nanisi ampunya pandai amira fa aku nanisi ampunya pandai amira yara Yari fava que sim, yara fava que sim, se vale yari fava que sim, mata me suga chini larita, mas se vai suga Aiza Jesosy no alehanay. Eo aminao rery ihany mampita fiainanay. Aoka tsisy asaraka anay aminao Jesosy. Very zay raha lavitra anao. Very zay raha tsy misy anao Jesosy. Tsy hainay ny miaina raha tsy eo ianao. Androany Jesosy tia hilaza hoe eo anatrehanao rery ihany mampety anay. Misaotra Jesosy. Aizanao ale. Aizano ale raha tsisy anao. Aizao no andeha raha tsy misy anao Jesosy. Averitsika haino hoe aizao no ale. Anatrehanao.
anao Jesosy Navelitsika ihany hoe zao no alehanay Jesosy na tsy eo ianao hoe Aizano ale na tsisy anao Aizao no andeha raha tsisy anao Aizano Sao hoe tiako ianao Tiako nianatra ianao Tena tiako nianatra ianao Tiako Raha mbola afaka milaza mafy tsika ilay zao fitiavanao an'i Jesosy Tiako nianatra ianao Tena tianay Jesosy Tena tianao Tena tianay Tena tianay
nasaruchaza nilala na makani andani chani nafise jana timantiu laluvaku sasakanati wani nasaruchaza nilala na makani andani chani nafise jana timantiu laluvaku tiasakanati wani fiza wandu sufon ninuna manulon tumpoti ebujahu fanaraka anau tanu mafia tumpo teiriza wanau mandrakizai azuni nitanaku raisuni fianaku wanau wanau ireriau tumpo nasaruchaza nilala na makani andani chan nafise jana timantiu laluvaku sasakanati wani fiza wandu sufon ninuna manulon tumpoti ebuja
tarindrindra iriko malalako ary azy ao tarindrindra iriko
tsy atahotra raha io mifahitanao ahita toy ny fijerinao mijery anao aho fianao no mpamody ahy mifahendrena ainao zay tokony atao amin'ny heriko rehetra odianao aho ilay ampingako odianao aho rivatolampiko amin'ny andro mpiainako sy homanjakizay amin'ny heriko rehetra tianao aho ilay ampingako odianao aho rivatolampiko amin'ny andro mpiainako sy homanjakizay amin'ny heriko rehetra Tsangana me voninahitra n'ilay mpanjaka tokana izy ilay mendrika ho amin'ny fideran'ny olony masina eto anivontsika izy no antony ty fivoriany ty aoka Jehova tsisy olona omem-boninahitra fa ny anaranao rery azy aoka ny fisandratanao ahery eto anivon'ny olonao mba hatateraka voalaza ampanao salamo hoe aoka Jehova hifaly amin'ny asany ahovafainy amin'ny lanitra an-tanao dia makasitan'Andriamanitra ny fonao manontolo Soran Jesús Kristy avy any Nazareth
lay mpanjaka tokana mendrika ho amin'ny fakasitana sy fanomezam-boninahitra. Lay mahefa ny zavatra rehetra, lay tsy resy anaty mihitsy fa mandresy mandrakizay. Izy no izy atraitraika ao mandrakizay. Oko izay manam-pofinaina idera sy ananatra fisaorana ho azy. Misaotra anao ny amin'ity finalina mahafinaritra ity raha eo. Misaotra Jesosy ny amin'ity famarana tsara ity miaraka amin'reto rahalahy mahafinaritra. Ankonanao mpiray tam-po reto Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fiombonana iteto Mahajanga. Misaotra ny amin'ny fiaraha-mivavaka. Misaotra ny amin'ny fanamarinanao maimaimpona. Misaotra ny amin'ny famatsiana amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Misaotra ny amin'ny fahataterahany fotoana ho anao voninahitra mandrakizay. Ovaovainy amin'ny lanitra ny tananao. Misaora an'Andriamanitra, misaora azy, misaora azy, misaora azy, misaora azy, misaora azy, misaora azy. Halleluja. Misaotra raiko. Mendrika anao ny fiderana. Mendrika anao ny fiankofana. Androany indray tsy maintsy mandresy zay miaraka aminao. Tsy maintsy mandresy zay miaraka aminao. Avereno tsy maintsy mandresy androany. Avereno tsy maintsy mandresy androany. Zay rehetra mandresy miorakoraka mafeo an'Andriamanitra. Halleluja. Izay tsy avy aminao tonga eto hanome ny zavatra dera ho anao. Så ihany fa eo ianao zavatra amiko ny amindra rehefa lavitranao. Mitondra ihovery ane izao tontolo izany. Noho izany haleoko tsy miala fa miaraka aminao. Tsy anaky resy aho manana anao dia mihoatra ny mpandresy. Hanony dia ho ipanjinanao eny ambony eny. Anandratra ny tanako aho ka ny feoko no ataoko aho. Tena mpandresy aho satria olo ny fanjakanao. Ka no nasehonao aho manintona mafia ny hatsaranao rirany. Mitondra ihovery ane izao tontolo izao. Fa aleoko tsy miala fa miaraka aminao. Tsy anaky ho resy aho manana anao dia mihoatra ny mpandresy. Hanony ny dia ho ipanjinanao eny ambony eny. Anandratra ny tanako aho ka ny feoko no ataoko aho. Tena mpandresy aho satria olo ny fanjakana. Tsy anaky ho resy aho manana anao dia mihoatra ny mpandresy. Hanony ny dia ho ipanjinanao eny ambony eny. Anandratra ny tanako aho ka ny feoko no ataoko aho. Tena mpandresy aho satria
想manana nao dia mihoatra ny mpanjeso anonidia mipanjinanao eny ambony anatratra ny tanako a ka ny feoko no hatako a tena mpandresy aho satria olo ny fanjakana tena mpandresy aho satria olo ny fanjakana tena mpandresy aho satria olo ny fanjakana. Hallelujah. Sereta pandres together. O kizura kuraka mafala na pandres. Hallelujah. Mafantatra ve? Fanfandresenao, tsy anao niaty fa nisy niaty teo amin'ny toeranao. Tsy mampaninona tsy zavatra hitany masonao androany fa zavatra azo antoka. Rehefa ijoro eto le nampandresy anao, tsy maintsy eny ampela tananao ihany ny kope. Hallelujah. Raha vita ny satana nanakana anao tsy tonga amin'ity finaliny ity, dia azo nataony nanakana an'ilay kopo tsy eny ampela tananao. Diso fanatenana izy satria tsy nanam-pahefana hanakana anao tsy ho tonga eto. Noho izany amin'ity finaly ity, ianao no mitondra kopo mody ary mitondra ballon d'or. Hallelujah! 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 Misy zavatra tiako tsapanao kely a, mialohan'ny tenin'Andriamanitra. Ny saina alohan'ny nakanesako aty. Dia hozy eto amin'Andriamanitra hoe tena hitako ny secret ahatonga n'Andriamanitra tsy maintsy hitodika hikasika fiainan'olona dia hanome tombonandro azy. Dia hozy eto amin'Andriamanitra Lazarus maty farana ny John toko fanaky ambin'ny folo. Nakeo amin'ny varavara-pasan'i Jesosy. Dia hozy izy tamin'ny Marta, esoro ny vato. Ny tanan'ny Marta ny tiany tompo ampiasaina ny fandresen-dahatry ny orony no ny toriny. Dia hozy izy hoe efa maimbo izay. Dia hozy Andriamanitra, za tsy miteny hoe fofony, fa za miteny hoe esoro ny vato. Fa ilaina ny vavolombelon'ny orony Marta mba hanehoana dia fa lo Lazarus. Fa hozy eto amin'i Jesosy, fa naninona izy nasaina ho voaka amin'ny fasana. Dia hozy ny tompo, misy raharaha mbo lilako azy. Enoy. Inona ny raharaha nilan'Andriamanitra ny Lazarus nananganany azy. Dia tiana ho fantatra, tsy hoe anao fahagagana be eto ambonin'ny tany. Tantara anankiray ihany nitako nilanan'ny Lazarusy nananganan'Andriamanitra azy tamin'ny maty. Iary sakafo aminy eo ambony latabatra amin'ny John toko 4:20. Vakio Baiboly, iary sakafo amin'ny Jesosy ny nananganany azy. Etereto, olona iary sakafo aminao eo ambony latabatra, foazonao satria mbola ilainao. Maky ianao androany hiteny amin'Andriamanitra hoe tsy hoe iary sakafo aminao ihany eo amin'ny latabatra Andriamanitra fa ny anompo anao mandrakizay. Raha ianao izay olon'izay, ataovy ao anaty toroteny ty vavaka ty, sady mivavaka ianao mihaino tenin'Andriamanitra androany. Tompo, afao aho, fa raha afaketo aho dia anompo anao Andriamanitra. Ampifamatory amin'ny raha ilan'Andriamanitra anao ny fiainanao. Amin'izay fotoan'izay tsy mila mitaraina ianao fa izy ny asa saina. Lazarus enga afaka mivavaka ho azy sony, efa maty farana ao am-pasana. Fa hozy Jesosy, aizany nandevenanareo azy. Androany misy fanontaniana mipetaka androany. Aizany nandevenana ny destinanao, aizany nandevenana izay finoanao efa raraka hatramin'izay, aizany nandevenana ny fahasalamanao. Fa androany ho fongarin'Andriamanitra indray zany dia ho apetraka Andriamanitra soverina aminao ny fiainanao. Takariva anao, raha ianao izay olon'izay, tiako ianao iorakoraka mafy. Ny alohany hidirantsika amin'ny afatra androany arivo, tiako ho fantatrao fa ny ambadika any Andriamanitra efa miasa izy. Tsy voatery hitany masina izy rehefa miasa nga izy tamin'ny nanao any Eva nga hitany Adama.
Tsy tany Adama ny nanaovana ny efa miasa ny ambadimbadika an'izay ny zavatra fantatro androany. Ka tsy mampaninona zay hitany masoko androany. Mety malemy ianao fa hiasa Andriamanitra amin'izao fotoana izao anangana anao anaty fahalemena. Mety mbola mpanoty ianao ny ason'ny olona tamin'izay satria tsy mety mihitsy ny nataonao fa tonga eto raha fitiavana anangana anao amin'ny famindrapo amerina amin'ny laono ny fiainanao indray. Zavatra anankiray ny angatan'Andriamanitra androany. Aza vela ho jamba ny tanymaso ianao fa mahita an'Andriamanitra miasa ny fomba sy sakatry ny saina. Raha izay ianao tena sady miteha-tany na mafeo an'Andriamanitra no azo toerana. Haleluya. Haleluya. Say,
matoka tompo matoka fa mety ny fitondrana lazao hoe azoko antoka ny tananao to be now. Samyanje now. Ti ufer fana tena. Lazao tia now to be. Visai tia now. Ti ufer fana tena. Zaimana na now to be. Zaimana na now. Eto ampiandohana dia misaotra an'Andriamanitra lehibe ny amin'ny fatateran'ity finalina mahafinaritra ity. Niarahana tamin'ny fiombonan'ny fiangonana kristianina teto Mahajanga. Mambe ny pasteur anareo e. Raha tianay dia hitoetreto na hoentinay mandeha daholo fa atao ahoana fa tsy maintsy misy fiafarana eo anatin'ilay fiombonana amin'ny fotoana anankiray. Mbola maniry pasteur. Misaotra betsaka pasteur. Tena tianay nareo e. Halleluja. Orakoraka mambe amin'ny pasteur malalatsika e. Halleluja! Halleluja! Tsika eo amin'ny tenin'Andriamanitra. Ary mino androany fa ao anatin'ity teny ity dia aneo fanambarana eo amin'ny fiainantsika indray zava-miafina Andriamanitra satsy zany e. Ny tenin'Andriamanitra androany mazao toerana daholo dia eo amin'ny bokin'ny Jauna 5 omaly any. Andraisantsika lesona androany Jauna 5 io ro fahamarinana manambara zava-miafina ny amin'ny farihy, ny toerana, ny fialofana izay voalaza ato anatin'ny Baiboly mivavahady manondro an Jesosy Kristy. Manondro aniza an Jesosy Kristy. Zany hoe ro fanambarana miafy ny farihan'ny Betesda mivavahady amin'ny anaran'i Jesosy. Jauna 5:1 andeha angakaingana be ahako fa aza matahotra anao fa vetivety ihany ny teny androany fa tsy lava be. Rehefa afaka izany dia nisy andro firaviravon'i Jiosy ary Jesosy niakatra tany Jerosalema. Ary nisy farihan'i Jerosalema eo akaiky mivavahady inondry izay atao amin'ny teny Hebreo hoe Betesda, misy fialofana 5. Inona ny zavatra mitranga ao anatin'io? Zao ny zavatra mitranga tao. Taony nandriny mararomaro, mijamba mandringa ny matila, na malazo ampio hoe miandry ny fietsehan'ny rano. Fa nisy anjely nidina avy tamin'ny farihy indraindray ka nampietsika ny rano, koa izay iray miroboka eo aloha rehefa mietsika ny rano dia sitrana na toy inona aretina nanjo azy. Zany hoe eto ny tenin'Andriamanitra dia manondro ny herim-panasitranana tao amin'ny testameta taloha izay manondro an'ilay farihy atao hoe Betesda izay toerana esan'ny anjely irak'Andriamanitra hitondra fanasitranana amin'ny fanetsehana rano. Ohatran'ny hoe ty le farihy dia izay aretina tafiditra olona marary tafiditra eo voalohany na toy inona karazan'ilay aretina dia sitranin'i Jesosy, sitranin'Andriamanitra avokoa. Tiako fantatsika fa mbola tsy tena vita soniny fanasitranana satria tamin'io fotoana io Jesosy eny andala mpanatanterahana ny vidiny fanasitranana noho izany Andriamanitra, zay le résumé omaly, tsy mbola nahita olona azo ny tena hoe nampiasaina ankoatran'i Jesosy Kristy teto ambonin'ny tany. Iny Jesosy iny le tandindro ny fahafenoan'ny fahatsaran'Andriamanitra rehetra naseho teo amin'ny nofo ho fanasitranana antsika ka ny dia kapoka izay ny aretany 2 fotoana lasa no nitondra ny fanasitranana izany ho antsika zanak'Andriamanitra androany. Zao ny zavatra nisy tamin'io Jesosy tonga teo amin'io toerana io
programa hiakatra amin'ny firaviravona ho an'i Jerusalema amin'ny andro Pasika. Inona leo Jerusalema? Amangy ny tempolo miaraka amin'ireo Jiosy rehetra izay afaka. Nakao ary feno fifaliana satria ny andro Pasika tena andro firaviravona teo amin'ny fiainany, teo amin'ny tantaram-piainan'ny Jiosy. Fa hozy izy Jesosy, za tsy hiakatra any. Fa nandeha izy teny vily lalana ho any amin'ilay toerana ao amin'ny farian'i Betesda. Raha adika dia adika amin'ny teny hebreo Beth trano. Betesda trano mpamindrapo. Lay toerana toy ny hoe trano mpamindrapo. Nefa tsy feno ny fepetra amin'ny famindrapo amin'ny fomba fiasan'Andriamanitra teo amin'ilay rano. Hoazavaiko amin'izay, mihaino tsara tsika. Tsy mahafeno ny fepetra amin'ny famindrapo teo amin'ilay rano dia tsy ny marary rehetra makao amin'ny rano no afaka makao amin'ny rano. Na disponible eo amin'ilay rano azy, na vonona eo amin'ilay rano azy, ny fanasitranana ny aretina rehetra rehefa mihetsika ny rano. Midina ilay anjely manetsika rano. Dia izay miroboka voalohany mandray fanasitranana. Dia ahoana ny amin'ny marenina satria tsy maheno rano mihetsika izy, fa tsisy ninina reny sofiny. Fa zao, ny olona mana maso mahita, ny olona mana maso mahita sy manana sofina mandray, ny miazakazaka voalohany makao amin'ny rano dia mandray ilay teo izy le rangahy na rano etra vala amin'ny telopolo taona. Za malemy tsy mba afaka anakao zay na tonga taraiky. Zany hoe tsy feno ny fepetra-panehoana n'ilay famindrapo azahoany izay rehetra mitady fanasitranana fanafana eo amin'ilay rano. Mariko, fanjely no ny rahan'Andriamanitra satria Andriamanitra tia manasitrana ny olony. Ao am-pon'Andriamanitra ny fanasitranana. Zay no mahatonga azy tsy mbola tanteraka akory ny fanafana satria mbola tsy maty halavitra antsika Jesosy. Nefa misy ny atao hoe guérison parallèle na fanasitranana fanaraka amin'ny fahatongavan'i Jesosy. Inona ny zavatra misy? Etsely le rano dia izay miroboka eo tonga dia sitrana. Hitan'ilay rangahy le fanasitranana eo amin'ilay rano, velom-panantenana izy, nanantena ny fotoana anankiray no ny anaran'ilay rano le eo amin'ilay toerana sy le piscine na le faria atao hoe Betesda trano mpamindrapo. Zany hoe ny andro famindrapo nandritry ny 7 taona teo amorony io rano le malemy. Inona ny zavatra nitranga? No izay etaeta sy fanantenam-pamindrapo zay dia nijoro lay trano famindrapo tena izy atao hoe Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tsy le faritsony ny trano mpamindrapo, fa Jesosy Kristy lay trano mpamindrapo. Nialy izy avy any amin'ny toerana izay nisy azy niakatra ho an'i Jerusalema. Tsy nakao amin'ny tempolo feno firaviravona izy, fa nakao ao amin'ilay toerana atao hoe trano mpamindrapo. Izay tsy trano mpamindrapo fa trano mpanasitranana. Naka ny anarana izy mba ho amarinina eo amason'ny Jiosy izay diso lalana ka nametraka finoana teo amin'ny fanasitranany rano fa izy ny Mesia, izy ny mpamindra-fo ary izy no afaka manana fahefana amelaheloka tahaka an'Andriamanitra Andriamanitra tonga nofo azy. Andao ity tanana mafy eo an' Jesosy. Dia hozy izy ny Baiboly niditra teo amin'ny vavahadin'ondry izy. Ao Jerusalema dia tanàna voadidina tamboho. Dia misy vavahady maro ao manodidina io tamboho io idirana ao an-tanàna. Fa ny vavahady avy any avaratra atsinanana le atao hoe vavahadin'ondry teo ny vidian'i Jesosy idirana ho ao amin'ny farian'i Betsaida. Inona ny révélation? Io vavahadin'ondry io dia maneho fa izao ny vavahadin'ny ondry eo amin'ny Jaona 10. Tsy maharetehaka ao an'Andriamanitra. Zay manambara fa raha mbola misy ondry anankiray tsy tanteraka ny fifaliany dia hiditra eo amin'ilay vavahadin'ny ondry tao Jerusalema mba ho eo amin'ilay marary hifanenany amin'ny famindrapo marina. Dia inona ny zavatra nitranga? Rehefa le fialofana 5. Ny fialofana 5 dia manondro ny Baiboly. Ny fialofana 5 dia manondro ny Pentateuque na ny Torah izay maneho ny boky ny 5 Moïse. Raha nialika teo ambanin'ny fialofana 5 ny marary tsy sitrana teo amin'ilay fialofana fa tsy maintsy niandry ny rano mihetsika avy any an-danitra amin'ny fanondrahana anjely vao mandray fanasitranana. Fa ny fialofana 5 koa dia maneho ny fiangonana 5 adala sy 5 endry. Firy 10.
Midiky fa eny andalam-panomanana Andriamanitra ny fiangonana ho fialofam-panasitranana. Dia jereo Baiboly amin'ny asan'ny apôstôly fa rehefa nitsanga amin'ny Petera dia nialoko Petera na sitrana amin'ny marary satria lasa fiangonana azo ialofana Petera amin'ny alalan'ny fananany fanan'Andriamanitra ao aminy. Zavatra mitanga dia zao. Enoy, zavatra mitanga dia tsotra. Zay ny fanehoana ao anaty fanoarana ny amin'ilay fialofana izay manondro an' Jesosy. Zay manambara an'ilay vavahady izay manondro an' Jesosy, izy ny vavahady ny ondry. Ny fahafenoana zany tsy eo amin'ny fialofana tsony, tsy eny am-bavahady tsony, tsy eo amin'ilay toerana tsony, fa ao amin'ny Jesosy tampam-drapo izy. Sady izy ny vavahady ny ondry. Alleluia. Sady izy ny fialofana tsara indrindra eo amin'ny fiainana. Somary atehaka ao an'Andriamanitra. Hita lalindalina kokoa tsika. Teo amin'ilay fario anjely no nirahana. Rehefa midina ny anjely, tsy olona ny kasihany fa rano. Rano ny kasihany fa tsy olona. Fa maninona tsy tonga dia directement any amin'ilay olona, mivantana any amin'ny olona izy, fa any amin'ny rano. Satria tsy nirahana izy, tsy nirahana izy, anana ny fanampanasitranana ho aminy. Fanampitondraina fanasitranana ho ao anaty rano. Mametaka ilay fanasitranana ao anaty rano izy, dia miala. Dia zao, ny olona no makao anaty rano, mba handray fanasitranana avy amin'ilay fanasitranana mpidiny ny anjely tamin'izany. Fa zao, rehefa tonga Jesosy nahita an'ilay marary nandritry ny 7 taona, tsy nasainy roboka tao anaty rano, fa nanapahipana izy hikasika olona hanafaka amin'ny aretina amin'izay. Halleluja! Halleluja! Nikasihan Jesosy ilay malemy nandritry ny 7 taona. Nitsangana, beton fandrinao dia mandehana. Vita zay, tsangana ilay malemy, batany fandriny dia lasa izy. Inona ny zavatra mitranga? Ny fahatongavan Jesosy dia maneho ilay tena endriky ny famindram-po marina izay nasoan'Andriamanitra amin'ny endriky ny famonjena tamin'ny eo amin'ilay rano tandindony zavatra ho avy, fa ankehitriny tanteraka eo amin'ny fiainan'ny olona izay nandray an'i Jesosy rehetra. Ahoana ny fisehoan'ilay izy? Raha rano nametana fanasitranana tsy maintsy miroboka ny olona. No amiraina ilay izy satria ny tena endriky ny famindram-po, tsy olona mirobo-drano mba hositranana fa Andriamanitra nidina nasitrana ny olona. Nidina Andriamanitra nasitrana ny olona tamin'ny alalan'i Jesosy. Dia nanontany izy, te ho sitrana ve ianao? Te hozy izy ilay malemy. Tsy mamaly tonga dia mahitsy hoe te ho sitrana ka izany nijanonako eto. Zany zao nanontany dia zany mivaly, te ho sitrana fa izany nijanonako eto. Fa hozy izy, problemako mihetsika ny rano dia mifanakavian'olona miditra voalohany. Za mantsy namorona an'ilay oabolana hoe raha maty amatesa raha havana, raha maty raha havana matesa ny omby. Noho izany samy misisika mitondra ny havany daholo mba ho sitrana, dia izany ho adiny farany. Hozy izy Jesosy, ny atongavako eto tsy ho an'izay olona manan-kavana afaka mbola apiditra azy eo anaty rano, fa ho an'ny olona voailika tsisy nizaniza nampy azy. Ny atongavako eto tsy ho an'izay olona mbola manatongotra afaka ny ho tonga aloha, fa ho an'izay taraiky tsy misy mpanampitsona no bataiko eto androany ariva. Raha ianao izay olona izay, tika ianao ity tanana mafy eo an' Jesosy. Azonao ve? Zany le tena endriky ny famindram-po marina. Zany le endriky ny famindram-po marina. Ny sain'i Jesosy sy hanafahana ny malahelo afaka amin'ny alahelony, mba hahafahan'ilay malahelo hiara hifaly aminy ao amin'ny tempoly. Na averiko teto omaly, na azavaiko teto omaly, raha ny tokony ho izy, inona no alehan'ny jiosy ravoravo ao amin'ny tempoly, anome voninahitra an'Andriamanitra izy amin'ny andro Pasika. Zao anefa, le Andriamanitra iravoravony amin'ny andro Pasika ao amin'ny tempoly, tsy tao amin'ny tempoly fa lasa tany amin'ny farian'i Betsahida. Inona ny zavatra mitranga? Andriamanitra eo anivon'izay mifaly izy. Halleluja! Fa mametraka ny lanjan'izay malahelo izy ho ambony lavitra ho an'izay mifaly efa miaina ao anaty fifalindry. Tiako fantatra ao androany, ao am-pon'i Jesosy ianao. Tena tianao izy, fa valio ny antsony androany hariva. Inona ny etaetan'i Jesosy? Tsy tonga izy hitondra fanasitranana.
Tsy tonga izy anampy anao sy analanao amin'ny fantrana. Tsy tonga izy atonga anao ho tahina be so ambinina amin'ny zavatra ilainao. Tsy zay no natongavany voalohany. Nanolotra ny aina izy mba hamonjy ny ainao andova fiainana mandrakizay miaraka aminy. Rehefa valinao ny etaetan Jesosy dia ho amin'ny rainy ny famalina ny etaetanao rehetra. Noho izany, rehefa manometsika izay ilain'Andriamanitra ka tonga eo amin'ny toerany nisan'ny olona mbola ilain'Andriamanitra, tsy ao anatin'ny fanahiam-bavakao ny vavaka mba omena tombonandro ianao. Fa na mitsangana toy mitsipozipozo azy ianao fa raha mbola ilainy dia vita manangana anao hitondra fiainana. Zany antony mahatonga ty hampahery anao androany. Meteza amaly amin'ny fotsotra izay ilain'Andriamanitra. Io hery famindram-pony io no toriko androany arivo. Ary io hery famindram-pony io mihoatra lavitra no fahaizantsika mangataka vokatry ny fahatakarana ananantsika fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ahoana ny fisehoan'ilay izy? Rehefa tratra ny hery famindram-pon'Andriamanitra ilay malemina nandritra ny 7 taona, lasa natanjaka tsy fidiny ilay tsy nanantena tsony hoe ho tafatsangana. Betsaka ny teo amin'io fare io fa lasa doly. Fa ty lehilahy ty nandritra ny 7 taona teo foana. Ka le aretina tsy mampaninina na zokin'i Jesosy amataona teto ambonin'ny tany azy fa Jesosy alfa e omega. Dikan'izay mbola mety tsy feno 30 taona akory Jesosy tamin'io fotoana io na 2 amin'ny 30 taona niona teo amin'ny oranga io. Io oranga io fa nalemy teo. Zany hoe taraiky ny fahatongavany hita maso fa nikarakarainy ihany. Ny aretina taty aoriana fa tsy maintsy manjaka ny alfa-panasitranana. Izy ny Jehova rafa tsy marety eka ao n'Andriamanitra. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Ndray mandeha Bartimeo. Bartimeo, tantara Bartimeo, jamba. Io Bartimeo io, mpangataka fa jambatra ny ekipondreniny. Nangataka fiantrana izy tao Jeriko. Mandalo Jesosy, mandalo ny olona rehetra fiantrana. Vola. Mahazo vola izy fa zay ampokambony tiany olona omena azy satria jamba izy. Ny fandriny Bartimeo, ny ahiratra. Dia zany lazaiko aminao, raha tonga eto, aza tonga fotsiny mijery hoe za te ho sitrana. Dia fantatra fa raha vao mandalo zao pastera rehetrarehetra reo amin'ny fiombonanareo dia afaka ny aretiko. Afaka tokoa ianao satria olom-bohositr'Andriamanitra ny anatona anao anamarina andreo mpanompon'ireo Andriamanitra. Saingy izao no tiako atongavana. Eno tsara. Taovadreo ny tanan'izay mandeha. Tongava eo amin'ilay toerana feno etaeta miaraka amin'ny révélation na fanambarana. Ahoana misehoan'ilay izy? Bartimeo nananteny izy fa izy nandre ao amin'ny boky Isaia dia milaza fa izy taranaki Davida no sorany ray ampahiratra ny masony jamba. Ozy izy ny boky Isaia. Teo izy izy Bartimeo, za mahatoky fa tsy maintsy ho avy izay taranaki Davida zay manam-pahefana ampahiratra ny masoko ny ray androany. Dia zao ny zavatra nitranga. Ahoana ny nahatsapako hoe zay le zavatra tao am-pony Bartimeo. Rehefa niantso an'i Jesosy izy, tsy niantso an'i Jesosy hoe Jesosy avy any Nazareta mamindra-po amiko. Non. Niantso famindra-po izy ho an'le taranaki Davida voasoratra ao amin'ny boky Isaia fa nomena fahefana ampahiratra ny jamba. Dia ozy izy, ry Jesosy Kristy zanak Davido. Ozy Jesosy. Zany misy appel révélationique. Misy rappel, misy antso, misy révélation zany. Olona mahalala Baiboly zany olona miantso azany. Zay mahatonga milaza rehefa vita ny eto amin'ny kianja, reto amin'ny boro, tsara ianao manohy any am-piangonana mba mandray tenin'Andriamanitra fa tsy mijanona ny antranonao fotsiny. Tsy marety eka ao n'Andriamanitra. Ny antony dia tsotra. Enoy, Bartimeo jamba fa nanana révélation amin'ny Jesosy izy. Ry Jesosy Kristy zanak Davido mamindra-fo amiko. Jesosy saika tsy henony antsoantsony fa tonga dia mifreininy Jesosy dia nitodika. Namaika be ohatry ninona azy Andriamanitra tsy afa mitsoka ao anaty révélation zany izy.
Tsy afa mitsoaka ao anaty fahamarinana zany izy. Raha vao misy fanambarana mitombona eo amin'ny toerana anankiray, tsy mana-tsafidy ny tsy hanamarina n'iny Andriamanitra. Misy olona eto androany tsy mahareteka mihitsy ao an'Andriamanitra. Tsy mahareteka mihitsy ao an'Andriamanitra. Halleluja, nijanona Jesosy. Misy olona manapatakarana zany. Antsoa ilay jamba. Teo izy Jesosy taminy. Sambany ena eno Jesosy nanontany hoe inona ny tianao fa ataoko aminao. Mahafantatra anao ve zany? Teteny aminao rehefa manapaka ho amponao fandresen-dahatra, mametraka ny lanja ny famindrapon'Andriamanitra ho ambony lavitra no fahaizanao mangataka ao anaty fanambarana sy revelation mazava tsara, ohatra ny Bartimeo misokatra ao anao ny buffet mpanastanana. Misokatra ao anao ny buffet mpanastanana. Mba fantatrao ve fa buffet no velarin' Jesosy, inona ny tianao fa ataoko aminao. Tsy any amin'Andriamanitra intsony ny olona fa mivaly teny Bartimeo izy. Inona ny tianao fa disponible ilay izy. Buffet zany. Buffet zany. Miala tsiny fa buffet no ataon'Andriamanitra eto androany arivo. Zany fotsy ve ny teatananao Andriamanitra anao buffet androany. Misokatra amin'ny fahafahana izy Andriamanitra. Vonona ny nahandro. Ary teo kay nahitako an'ilay Salamo 7:25. Mamelatra latabatra eo imasoko eo alohan'ny fahavaloko ianao, ary eo ny amenonao ny kapokako sy ny soranao diloilo. Halleluja! Halleluja! Fa inona le tonga dia ozy Andriamanitra tamin'ny Bartimeo. Inona ny tianao fa ataoko aminao. Misokatra ny buffet. Afaka nyteny zany izy. Vola be. Dia azony sa tsy azony? Azony. Afaka nyteny izy hoe sakafo be dia be. Azony sa tsy azony? Azony. Vady. Azony. Zanaka. Azony. Zavatra rehetra azony. Satria misokatra ny buffet. Fozy izy. Efa elany ny andrasako mba tsy fandiso amin'ilay revelation voaraiko, fa ny masoko mihitsy ny mila fampahiratana avy amin'ilay taranaki Davida voalaza amin'ny bokin'i Isaia. Niahiratra indray. Niahiratra indray. Dia ozy Jesosy, tongava aminao arak'izay irino fonao. Tongava aminao arak'izay irino fonao. Ary niaraka tamin'izay dia nahiratra ilay jamba. Titaka arivo ity Jesosy mangeta eto zay androany mikasy mpamindraponao, mitsangana eo amin'ny toerana misy anao. Teneno Andriamanitra androany. Halleluja. Zay miandry an'i Jehovah ne dia mitombo hery ny ampandehanany. Elatra ny akarany tahaka ny amin'ny voromahery. Miazakazaka izy fa tsy reraka zany. Halleluja. Sasatra zany izy satria Andriamanitra anome azy elatra fa tsy handreraka azy eo amin'ny tongony. Misy ny atao hoe sidina manivaky ny fanotronana. Halleluja. Satria afaka hiazakazaka anotrona antsika Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Raha anao izay olon'izay androany, tiako ianao no fofantananao any amin'ny lanitra. Teneno Andriamanitra, mamindra-fo amiko Jesosy io. Teneno izay, mamindra-fo amiko Jesosy io. Averany fanondrony Jesosy Kristy zanak Davida. Mamindra-fo amiko. Ndiakapoko taminao. Nefa nasy tanana. Androany Jesosy io. O kamaly eo amin'ny fiainako. Zany diakapoka izany. Jesosy io. Manantona anao tena mila anao ny fiainako. Vonjeo Jesosy io. Androany hariva. Ny fitaopanafana.
raha ianao zay olon zay dia tiako ianao iorakoraka amin'ny fahatakarana sy fahatokina tsara ao an'Andriamanitra. Mialohan'izany rehetra zany, ndaotsika tena noropaka ny fiainantsika ao amin'Andriamanitra tanteraka. Inona ilay miropaka ao amin'Andriamanitra tanteraka? Eno ty famarinany ty. Hosokafanao ny fonao dia hiavana amin'Andriamanitra ianao. Tsotra fotsiny ilay izy. Tsy nataonao kory ny ratsy indrindra. Ary Andriamanitra, arakaraky ny androsoanao no pahitany zavatra mbola tsy hitanao nefa tsara lavitra noho ny teo aloha. Ozy azay hoe ny mpitoro teny 5:25 ny Baiboly dia milaza fa raha isan'ny velona ianao dia misy antenaina. Ary ny liona maty, ny amboa velona mbola tsara lavitra noho ny liona maty. Betsaka ny liona nampiasain'Andriamanitra teo alohanao fa efa lasa. Fianao le ohatry ny amboa kely mitsiposiposy zany nefa mbola velona. Dia ozy izy Andriamanitra, tsy mampaninona fa ny an'le liona efa vita fa le amboa kely no avadiko liona tsara lavitra. Halleluja! Ka tsy ny zavatra manjoanao akory ny fanaperana fa Andriamanitra vonona ny anao zavatra eo amin'ny fiainanao. Saingy zao zavatra anankiray no rasan'Andriamanitra androany. Misy olona ve androany afaka maly ny antson'Andriamanitra. Mangetaetanao Jesosy, mangetaeta firaisana aminao Jesosy fiombonana aminy. Mangetaeta izy ny fiovamponao, tena nananao antoka amin'ity takarivo ty, fa izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Reo fisasarana fitsosina mitambatra eto ambonin'ity tany ity, mampivembena finoana, feo re atsy, re aroa, re retraretra ireny tsy mahasoanao. Fa androany misy feo avy any an-danitra te hilaza aminao, fa tianao ny mpanao anao. Miandry anao izy, ary ao ampony anao. Ianao le tokana ao anatin'ny maro tsy miverina indroa eto ambonin'ny tany. Kopy tsy miverina ianao fa le ianao amin'ny maha ianao anao io. Ianao le endrika Andriamanitra anankiray, tsisy hidirany amin'ny endriky ny eo akaikinao. Olona miavaka eo amason'Andriamanitra ianao. Satria tonga izy naniraka na ilaza an'izao teny izao. Zany fitiavana zany dia fitiavana mandrakizay. Fitiavana tsy tambazana, fa raha mbola foana natapitra ny andro ny fahasoavana, mbola afaka miverina ianao. Aza taraiky, fefa tena akaiky ny fotoam-piverenan'i Jesosy. Aza manaiky ny toetra ao anaty faharatsiana. Mialamy zany satria izy nilaza alohan'ny alany teto tany. Miambena mandrakarivo. Oka ny fiambenanao ho mafiorina amin'ny fahafantaranao fa ny tompo Jesosy dia tsy lavitra fiambaravarana izy. Ary amin'ny fotoana iverenany, tsy izy raha ho tafajanona eto ny zanak'Andriamanitra izay tena mijoro araka ny sitrapony ka ny ena amin'ny fahatahorana azy. Aoka ianao ho afaka amin'ny reto aretin-dreto, aretim-pialonana, aretim-paharatsiana, aretim-pitiavatena, areto mandringana mitsikony tsy fanetretena, ny avinavo-po hitondra ho aiza nefa zany. Mialamy zany fotsiny dia aoreniny ao anatinao ampanetretena sy fitiavana. Fa raha hiala eto sika mitovy daholo nizaniza, tsy maintsy hiadika fitsaran'Andriamanitra ary tsy maintsy hiona amin'ny Jesosy sika. Na iza tsisy fatina mpanan-karena manitra zany fa rehefa mena eto tany maimby velona be daholo. Tsy sakaizanao io nofo, tsy sakaizanao io nofo. Aza miavana amin'ny nofo, aza vela fitany devoly eo amin'ny nofo. Angalatra, andaingy, isoloky, amitaka, miaina amin'ny fahamarinana. Ny tena arena tsy ny fahombiazana vetivety ao anaty fitana sy fahaizana ka mampiresaka. Ny tena arena conscience tranquille miala eto ambonin'ny tany. Fieritreretanao mahandry tsara fa tsisy olana anaovanao ratsy ary tsy sady manana ny fanamarin'Andriamanitra ianao ny mijoro ao anatrehan'i Jesosy. Dikan'izay mila azo antoka amialohan'ny alanao eto tany ny toe-ponao. Mila azo antoka amialohan'ny alanao eto tany ny toe-ponao. Amin'izao takarivo izao raha entinao te hiavana amin'ny Jesosy. Satria mialohan'ny fotoana ikasihan'ny fiainanao, ny ainao aloha no amboariny voalohany, ny fiainam-pananao no tsangany voalohany. Raha izy Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokana. Miala amin'ny fahotana, miala amin'ny faharatsiana, tianao Jesosy. Halleluja. Nisy fotoan'izay andray mandeha, efa pastorako, fa tena reko hoe mbola tsy nateraka indraika ity za. Satria efa nandray an'i Jesosy aho, fa tsy manana fiainam-pijoroana tena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Na tsy ary atao anaty foko, ohatra misy vesatra zany quelque part. Faly ianao hoe mahomby, ampiasain'Andriamanitra. Ary Andriamanitra manamarina satria ao anaty fanekena, izy miazona ny fahatokiny foana na dia tsy natoky azy sika. Dia misy fotoana tena maro tena ao anaty fampiasan'Andriamanitra dia mialoka amin'ny samy teny hoe afaka manao izay tiako aho. Fa ndray mandeha teo am-bavahoana amin'ny fahafatesanako dia nanomboka ny atsapako fa kely ny heriko. Ny ala daholo ny fofinaina tao anatin'ny vavaka tsy mampiditra tsony ka hirivotra io olona alohan'ny ho faty io. Ary io maso mahita fa mibrûle ohatry ny ampoule,
ohatra miamaizina zany dia ny sofina mepadenina lasa ao amarina mafy. Dia oza tamin'i Jesosy, saorako azy no famindram-pony fa ny antso ohatry ny kika afaka hita ao anatiko. Dia ohatra nisy tuyau fotsifotsy ngeza be nitondra ny akara dia ohatra mba ny saina hoe ho any an-danitra ihany azy zany no famindram-pony. Fa nika ihany ohatra ny reko tsisy pisy napeta ao anatiko. Dia ny antso hoe Jesosy tao anatiko. Na eny feo atao anatin'le fantsona hoe ahoana dia miverina ny aiko. Dia ozy tamin'i Jesosy, manomboka izao Jesosy tsy tia le adala be miaina ao anaty fifaliana, ao anaty hotatsony, tia le mpanompo-kelinao fa mbola nomenao fahasoavana afaka miverina. Ny androko sisa Jesosy eo anonitra ka tsy mampanina ninninna very, ninninna banga fa zao ataoko azo antoka amin'ity ndray mitoraka ity satria efa nilalovako ny teo mavaona amin'ny fahafatesana. Tsisy tsirony anao tsony ny trano be, ny fiara be, tsisy tsirony anao zao tontolo zao na mivady aman-janakao ho adinonao afaka fotoana fohy. Fa zao tsy maintsy iona amin'i Jesosy ianao. Ary zay toe-po zay nanova satria ny ainako le izy dia ozy Jesosy mandehana dia onero lasa rehetrarehetra. Tonga eto androany ijoro anambara aminao fanonitra ny atongavako. Ary zay fanoneran'izay dia toy ny olona miaina mbampitosa isan'andro ny amin'ny fanahin'ny olona tokony anambarana fahamarinana mba te nitodika marina sy anana an'izany atao hoe fieritreretana mandry eo am-panomponan'Andriamanitra zany. Tsy mampanina fa aza vela izy zavatra mpanotanao fa Andriamanitra tsy hanary ianao zany. Andriamanitra ho tsy hanary ianao zany. Fantatr'Andriamanitra ny resinao, fantatr'Andriamanitra ny ao anatinao ary tia ny takariva iovanao tanteraka. Firy ny resy lahatra fa milan'i Jesosy ny fiainany. Atsangana ambony ny tananao. Raha resy lahatra ianao androany fa milan'i Jesosy ny fiainanao. Makanesa telo fa hivavaka ho anao aho. Miazaka za mafy raisy Jesosy tompo samonjy ny fiainanao manokana. Halleluja, halleluja. Nandao anao ahela raiko. Angana aza menatra aza nanlavitra any azy. Mety la tena le anlavitra indrindra ianao efa misy malalaka kely ao ambadika ao ary misy pasteur afaka mandray anao any. Fa makanesa le telo tsara be makanesa telo fotoana zao. Halleluja. Nandawanao ila ora kyo. Nandawanao ila ora kyo. Saudeteu tiau. Maniria kina satana. Tamiau, tamiau, tajumana, dorai sunita, aku. Tamiau, rajumala, dorai sunita.
raiso ny fiainako raiso ny fiainako raiso ny fiainako raiso ny foko izao ny foko izao raiso ny foko izao androany tiany tany anareo ahako tena mifonareo tokoa ve nianaky anareo androany arivo andray an Jesosy Kristy ho tombo sy mamonjy ny fiainanareo manokana raha tena vokatry ny fonareo dia teneny hoe tena vokatry ny fonay tokoa pasteur noho izany fanekena ao anatin'ny fonareo zany dia atsangano ary ny tananareo fa vonintsika anao fanekena amin'Andriamanitra ny fotsika manontolo tsy ny ety ihany fa raha any lavitra any koa ianao mangetaeta tahaka andretolo ndreto amin'ny fanavoazana amin'ny fanolorantenanao dia avereno miaraka amiko izao vavaka izao Jesosy avy any Nazareto mamindrafo amiko mamelany fahotako rehetra androany hariva Jesosy manao fanekena aminao fa amin'ity takarivo ty raisiko ianao ho tompoko raisiko ianao ho mpamonjiko midira ato anatiko manjaka ato am-poko soraty eo am-boko ny fiainana ny anarako zanak'Andriamanitra manomboka androany Jesosy olom-baovao manana fiainana mandrakizay tsy very fa mandova lanitra noho ny amin'ny famonjenao saotrany amin'ny rano izay nalatsaka ao ho fanadiovana noho ny amin'ny rano zanak'ondry afaka amin'ny anaran'i Jesosy amen. Aza hidina ny tananareo raha eo amin'ny anaran'i Jesosy reo olona manandra-tanan'ireo Andriamanitra aoka amin'ity takarivo ity isitraka sahady izy ny fahatsarany fiainanao aminao aoka amin'ireo tanan'ireo isy olona fositranonao sahady Andriamanitra aoka ny marary rehetra tonga eto andray sahady an'izany amin'ny anaran'i Jesosy tononoko tompo fa tsy natao any zanakao ny fampahoriana fa ianao raha nanomana fotoana pakarana ny zanakao tsy aina ny fampahoriana lehibe izay ianjady ato ambony tany fa manana eritreritry ny anova azy tena ho eny amin'ny raha lanitra ritsena azy apakatra azy ho any aminao fantatry fa tiany olonao ianao aoko reto olon-dreto androany andray sisitraka n'izany vokatra zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta raiso amin'ny anaran'i Jesosy raiso amin'ny anaran'i Jesosy ny fitehirizana avy any an-danitra atonga anao tsisy overy atonga anao tena anana fo amonjy fiangonana amin'izay reo ny pasteratsika reo vavaka ho anareo reo makanesa any aza vela izy anakiraika tsy manam-piangonana eto irenireny sy andeha hoe any amin'izay toerana tsy fantatrao sy maso any fa raha tianao le tenin'Andriamanitra teto raha tianao le avatra teto miverenao amin'i Jesosy fa reo ny pasteratsika ndao itetanana mafeo an'Andriamanitra. Hallelujah, manatuna fiangonana. Amen. Urakuraka mafeo an'Andriamanitra. Misy olona eto eo am-bavahoana mifahafatesana. Mila hoentina mambavaka ianao zao apetrao amin'ny lohanao ny tananao. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fiainana amin'ny anaran'i Jesosy. Misy fiainana amin'ny anaran'i Jesosy. Aoko afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mazotoerana vetivety misy raha-pandaminana kely ivavaka ho atsika ny pasteur atsika rehetra eto toerana za ivavaka ety ambony fa izy ireo ny anantona anao any mino fa Jesosy hiasa amin'ny alalan'ireo mpanompon'ireo atsangano ny tanan'izay mino fa ampiasa ny mpanompony rehetra Jesosy androany aza fatra mpifidy mpanompon'Andriamanitra fa Andriamanitra ny miasa fa tsy olona noho izany tsy ny anaran'ny Rodolphe fa na ny anaran'olona iza nanaovana batisanareo
tsy izany nomboana teo amin'ny azo fijaliana ho anareo fa Jesosy Kristy no maty teo amin'ny azo fijaliana ho anareo ary zay reto dia mpanompon'i Jesosy natao hitondra ny anarany noho izany mivavolombelona rehetra ety aloha aza mitantara hoe no nivavaka pastera na zavatra nitranga ohatr'izao omeo an Jesosy ny voninahitra fa izy rery ny manao an'izany ary izy rery navita an'izany tia tanana maveo an'Andriamanitra. Halleluja. Anantontsika anofofantanantsika any amin'ny lanitra dia aoka ireo karazana retina rehetra somary efa nisina ny lamina ry nandamina natao na ho amin'ny sofina na ORL azafady pasteur Jao mba mitsangana kely manazava vetivety aloha sady anofofantanantsika any amin'ny lanitra iantso ny fanan'Andriamanitra amirafi-pandaminana anatonany mpitandrina rehetra sy tsika mpiandraikitra rehetra koa any marary anotrina an'izy ireo amin'ny esesy ny zavatra ho ataon'Andriamanitra. Isika pasteur tsy mihetsika ho toerana hoatsona tsiraray ireo karazana retina na viaiza toerana misy ianao dia iandry ianao eto anoloana zay ary mangataka mpiandraikitra koa hanampy izy ireny ho tonga soamantsara eto ary rehefa vita ny vavaka fametra-tanana dia avy hatrany dia raisy ny mpiandraikitra ny fanaovana ny esea sy ny vavolombelona. Rehefa vita ny karazana aretina anankiray dia miditra amin'ilay karazana fanondroany iray dia manana faharetana fa tsy maintsy ho tafiditra avokoa izay rehetra manjo anao. Hofany amin'ny lanitra ny tanao dia ndao tsika hitsangana amin'ny toerana misy antsika aloha hangataka ny fanan'Andriamanitra amin'ny fahafenoana ao anatintsika ahafahantsika miaina sy misitraka ny herin'Andriamanitra ao anatin'izany. Halleluja. Fenoia mangata fahafenoana amin'ny fanan'Andriamanitra. Fanaio midina tua fenoia fanaio fenoia afaka makety aloha ny ORL ndresaka momba ny loha masofina vava tenda zay retina momba an'izay makanesa ety aloha na marenina toino izy dia hoeto aty njaba mbona ORL rehetra hoeto aty aloha midina toami otrony ao fanayo araky ny antsony mpanompon'Andriamanitra voalohany raha marary maso ianao jamba manjavozavo mety mitomany lava mety tsy mahita itsony na tsy mahita firy na mety tsy maheno ny sofiny na vaky ny ampongatsofiny mety marary ny orony sinusite asthme allergie mety aretina ao amin'ny nify akanjo nify vava ny resaka tenda lo aretina andoha aretina eo amin'ny volo zay rehetra makasika an'izay tapany loha ambony zay dia miangavy ianao anantony eto fa avy hatrany dia hivavaka ho anao reto mpanompon'Andriamanitra reto afahana miroso amin'izay dia apetrao eo amin'ilay faritra marary mifanandrify amin'izay zavatra voalaza zay ny tananao akavanana
ny tananao akavanana ataovy amin'ilay faritra marary. Raha eo amin'ny masonao ilay izy dia ataovy eo amin'ny masonao le tananao akavanana mba ho hitan'ilay pasteur eo anoloanao hoe io zany le faritra ho siblena fa androany hariva hiasa Andriamanitra. Rehefa manome topy amin'ny directive pasteur avy eto ambonin'ny estrady tsika pasteur prala sy praitapo rehetra avy hatrany dia manatrika an'izay marary tandrify antsika miaraka amin'ny fitarihan'ny fanamasina dia miasa Andriamanitra amin'ity takarivo ity. Naran Jesosy Kristy avy any Nazareta iarahantsika daholo ny zavatra rehetra tonga dia miara mametra tanana daholo amin'izay na misofina marenina na maso tsy mahita amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Okizikasiky ny tanan'Andriamanitra ao anatin'izao fiombonan izao anatanteraka fampahiratana ny masony jaba amin'ny fampandrenesana sofina marenina amin'ny fanafana amin'ny fanaintainana nany amin'ny tendana any anatin'ny sofinany na pongatsofina vaky misy famoronana vaovao misy any fanasitanana amin'ny aty vava amin'ny anaran'i Jesosy. Semona mitenena amin'ny anaran'i Jesosy. Oko afaka zay fivitosana rehetra ao anatin'ny loha na inona aretina na taolana na sinizity na zavatra loha amin'ny anaran'i Jesosy. Rais ny anjaranao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Tsika rehetra koa hivavaka ho any zareo dia lova tsy mijery fotsiny Andriamanitra amin'ny asa eto. Rais amin'ny anaran'i Jesosy. Oka hiala amin'ny fivitosana, oka hiala amin'ny fanaintainana, oka hiala zay zavatra rehetra tsy nambolen'ny ray eo amin'ny lohanareo tsirairay avy. Raha izany fa lovan'ny zanak'Andriamanitra mandray fanasitanana amin'ny anara maherin'i Jesosy Nazareta. Sotra raiky fa miasa mahery ianao, sotra raiky fa miasa mahery ianao, sotra raiky fa miasa mahery ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alleluia. Isika zay nahazo fametratanana iangaviana mba hikisaka eto amin'ity faritra ity ho didindry mpiandraikitra dia ho raisin'ny mpiandraikitra tanana. Avy eto azafady ny mpiandraikitra mahita tsy mbola misy miverina aloha azafady tsy mbola misy miverina amin'ny toerana misy azy dia mba mivadika daholo nareo azafady tompoko dia itsika pasteur avy nametra tanana miara mikisaka vato amin'ny akavia avokoa fa hiantsony karazana aretina fanompontsika hosotrana fametra tanana. Mandroso tsika pasteur vato amin'ny sisiny ato mangataka amin'ny mpiandraikitra azafady andray atanana avy hatrany reto avatsika nandray fametra tanana reto amin'ny vavolombelona sy ese. Etsy amin'ny sisiny akavitsika pasteur azafady tompo. To dia avy atsika azafady pasteur tery zareo le vita teo no eto avy atsika. Avy atsy tompoko azafady avy atsy amin'ny sisiny akavitsika azafady rira tompoko. Zao resika problème momba ny tongotra sy ny tanana. Tongotra sy ny tanana makanesa ety aloha zay manana problème momba ny tongotra sy ny tanana. Makanesa ety fa mambavaka ianao mety malemy ianao, mety ny tananao mety tapaka tsy mihetsika na zavatra ohatrany hoeto aty aloha fa hiasa ety aloha Andriamanitra. Makanesa ety aloha. Halleluja. Hoeto ilay olona raha tsy afaka amin'ny anaran'i Jesosy. Makasitraka Jesosy io. Manasanao zay marary tanana, marary tongotra avy hatrany dia anantona vato amin'ny sisiny akavian'ny saina ato satria zareo avy nametra tanana no eto amin'ny sisiny akavanana. Manatona fa hiroso amin'ilay aretina manaraka tsika rehefa avy eo ninona mety manjoanao, mety ho tapaka ny taolana, mety aretina any amin'ny ozatra, mety ho artrite na arthrose na inona mety amin'ny articulation na folaka. Tonga avy aty va Jesosy mahay ny zavatra rehetra. Ary raha mety tompoko avy hatrany dia ataovy amin'ny faritra marary ny tananao akavanana ahafahan'izay pasteur tandrify anao. Tsika pasteur avy hatrany dia miodidina an'ireo avatsika mila fametra tanana. Manasa ny pasteur avy hatrany to dia iodidina an'ireto na avatsika avy ato amin'ny sisiny akavia reto ho voninahitra Andriamanitra. Ny ato amin'ny sisiny akavanana ireo izay efa nametra tanana didiny ny mpiandraikitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona masina manakera avy any Nazareta. Ny anonana ozatra velona amin'izay ozatra maty rehetra any amin'ny tongotra na ny tanana. Mandidy ianao mandihana amin'ny anaran'i Jesosy, mitsangatsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Ry malemy mitsangatsangana, ry maty tanana, oko velona ny tananao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta.
raisy mifanafana amin'ny anaran'i Jesosy. Mahita voninahitran'Andriamanitra, raisy ny herin'Andriamanitra. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Oko velona ny tananao, fivitosana na mitongotra na amin'ny tanana, miaisitra amin'ny anaran'i Jesosy. Kisy fanafahana androany arivo. Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Halleluja. Amen. Halleluja. Manombo misaotra, misaoran'Andriamanitra daholo, misaoran'Andriamanitra. Miasa Andriamanitra misaora azy, misaora azy. Miasa Andriamanitra misaora azy. Tonga dia atao WC, tonga dia atao WC. Mandehana, mandehana, mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Ako afaka amin'ny fivitosana, ako hiaisitra amin'ny fanaintainana. Ako izay tsy nambolen'ny ray hiailana any amin'ny tonona na any amin'ny tsaoka. Afaka amin'ny anaran'i Jesosy. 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 Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Matanjaha amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Raisy, raisy, raisy. Manombo misaotra, manombo misaotra. Sady mandray no misaotra an'Andriamanitra, sady mandray no misaotra an'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Tsika rehetra na hoe halleluja. Halleluja. Misitaka indray le teo dia miditra indray manaraka. Zay aretina rehetrarehetra na any amin'ny kibo na aiza na aiza zay ilainao hoe ny tanan'Andriamanitra na kiste zany na tumeur zany na any amin'ny tsinay na any amin'ny aty ny sarakaty makanesa ety aloha. Makanesa ety aloha fivavaka ho anao zahay. Halleluja. Fanahy masino tonga soety anao, mandray anao zahay, raisony toeranao, ianao mandrandrailay, milanao ny fonay. Eny an-dalana tonga dia apetra amin'ilay faritra marary ny taninareo aoko sitrana sy ho afaka amin'ny aretina sy ny fivitosana rehetra ny fanaintainina rehetra. Aoka izay tsy mananjanaka omen'Andriamanitra. Aoka izy fahavokarana mikibo momba amin'ny anaran'i Jesosy. Dia aoka na tsinay na vavony na aty na sarakaty na poumon ninona anaran'izany na fo. Aoka izy famoronana sy kasika Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny saina androany alina. Dia iseho ny voninahitr'Andriamanitra amin'izao ora sy minitra sy sekondy izao. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Afa amin'ny anaran'i Jesosy. Afa amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo, aoka ny asanao androany ho tanteraka amin'ny alalan'izao fiombonan izao. Maneho ny voninahitra ao am-panomponao tsirairay avy. Aminay tsirairay avy. Mangataka amin'ny famindraponao afenao tena trano mpamindrapo. Miseho Andriamanitra ao amikely amin'ny anaran'i Jesosy. Heverina sy karakaraony olonao. Jereva ny fambanitra ny famindrapo. Atsoro ny tana nantranao Andriamanitra. Dia aoka ny rehetra andray sy ahita amin'ny fahatsaranao indray. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha mbola renao hoe tsy tena afaka tsara aza mbola mandeha aloha. Aza mbola mandeha fa mitokana ato amin'ny sisiny ato fa mbola mety iarahana rehetrarehetra ihany. Raha mbola henonao hoe mbola tsy tena afaka tsara ato amin'ny sisiny ato fa mbola iarahana pasitera rehetrarehetra ireo ihany. Aza mbola mandeha aloha. Halleluja. Anao zavatra Andriamanitra tsy avelantsika androany. Raha tsy miasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra miorakoramo ho an'i Jesosy. Vai
anao zay rehetra mbola mahatsiaro fa mbola tsy afaka tsara mbola renao fa mbola tsy sitrana dia aza miala fa mijanona foana eo amin'ny toerana misy anao tohizo ny vavaka mifantovo fa mbola eto Andriamanitra mbola afaka hikasika ny fiainanao aza mbola misy miala zay mbola mahatsiaro fa mbola tsy sitrana tsara tsara Jesosy sady tonga eto raha matolova narary ny nify nangotsokotsoka nandritry ny herinandro janona zao dia zao le izy satria teo Jesosy mikasika azy zay ve zava-misy nifiko zany dia narano nandritra ny herinandro ty bange taloha ety vangotsoka dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa sitrana ny nifiko amena iza nanao an'izany Jesosy ndao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy alleluia androso tompoko alleluia voninahitra ho an'i Jesosy Samuela narary tenda hono maly tena narary be ny tendany fa teo amin'ny fotoana androany zay nimbonana fo tamin'ny fanasitrana fametrahan-tanana dia sitrana somatsara ny tena no voninahitra Jesosy marina sa tsy marina marina sitrana tanteraka iza nanasitrana Jesosy no hitsehaka mafy ho an'i Jesosy alleluia alleluia mandroso sary tompo alleluia izy no mademoiselle Michela problème-ny nararendo nandritry ny enim-bolana vao maraina dia mararendo isan'andro fa androany izy ny zavatra tsapany tao anatin'ny vavaka teo vao nametrahan-tanana tonga dia afaka